ity fampianarana androany ity dia ny fandinihana ny bokyny Matio toko fahefatra amby roapolo sy ny toko fahadimy amby roapolo. Miandoa zao ny volana desambra dia efa manomboka mehita hitantsika ery ny famantarana hoe ho avy ny noely, ho avy le fankalazana ny taona ny fotoana nahaterahan'i Jesosy Kristy, fa manomboka me miaingoaingo ny tranon'olona misy girlandy, miaingoaingo ny magazay sy ny lalana rehetra, dia fa manomboka ihany koa misy mandeha ny hira viarmino jingle bells sy ny isan-karazany a, dia efa famantaran'izay hoe ho avy ny noely le nahaterahan'i Jesosy Kristy. Raha ohatr'izay le nahaterahany, manao ana indray ny fiaviany, inona indray ny famantarana hoe ray volana sa heritaona sa firitaona alohan'ny atongavany a, dia reto avy ny famantarana. Amin'ny ankapobeany Matio toko fahefatra amby roapolo sy fahadimy amby roapolo ny andraisan'ny olona io a, anisan'ny voalohandohany tenin'Andriamanitra ho diniantsika ity, fa milaza aminareo fa tonga dia nijabaka tany amin'ny faran'izay sarotra indrindrantsika zany ny diniantsika voalohany a tamin'ny gasy MMB, fa tsy maniana fa atsika mahita hoe ohatrohatr'izay le fandiniana famakiana baiboly ho an'ny gasy mahay mamaky baiboly. Jerentsika aloha ny Matio toko fa efatra amby roapolo sy fahadimy amby roapolo a, ny zavatra mitranga ao anatiny io dia ao anatin'ny herinandro farany fiainany Jesosy Kristy io, Matio toko fahefatra amby roapolo sy fahadimy amby roapolo io. Ny alahady izy a, lay niditra manetriketrika atao Jerosalema miaraka amin'ny sampandrofia sy ny isan-karazany a. Ny alatsinainy a dia nanadio ny tempoly izy, dia ny zavatra mitranga rehefa hariva ny andro dia mody any Betany izy a, dia verina ny Jerosalema indray rehefa avy eo, dia nanadio ny tempoly le nandroaka ny mpivarotra atao amin'ny tempoly izy a. Ny alatsinainy ny ampitsony iny zany a voatantara tsara amin'ny filazantsara anankefatra izay zavatra izay. Dia ny talata maraina ny adhevitra tamin'ny atokon'olona isan-karazany izy, ny fariseo, ny mpanora dalàna, ny saduseo, ny herodianina sy ny isan-karazany a, satria ireny nitady amandrika anazy fa tsisy natafavoaka na ray aza. Dia nanomboka namaly amin'izay izy amin'ny Matio toko fa telo amby roapolo, zany hoe talata zany ty andro izay resantsika ity. Dia namely indray izy ny fariseo sy ny mpanora dalàna. Lozanareo fariseo sy mpanora dalàna, petsara velatsisy ny ohatr'izao zao manitra ny Matio toko fahatelo ray manontolo. Dia izay ny atongavantsika eto amin'ny toko fahefatra. Eo amin'io toko fahatelo amby roapolo io izy niditra farany tao amin'ny tempoly, toko faraika amby roapolo andininy fahatelo amby roapolo, zany hoe talata io izy a, Jesosy Kristy a no niditra farany tao amin'ny tempoly tao Jerosalema zany. Zao nolazainy amin'ny Matio toko faraika amby roapolo andininy fahatelo amby roapolo hoe rehefa tafiditra tao amin'ny tempoly Jesosy dia nampianatra, dia nanantona azy ny lehibe mpisorona sy ny lolona ka nyteny hoe fahefana manahoana nanaovanao izao ary iza ny nanome anao izao fahefana izao. Io zany ilay adhevitra voalohany a niaraka tamin'ny mpisorona sy ny lolona. Dia lasy ireo resy ireo a, dia miditra indray ny hafa ny fariseo, dia miditra indray saduseo, miditra indray ny herodianina, mandeha tsirairay a mamandrika an'i Jesosy Kristy mba hahafahana misambotra azy, fa resy daholo izy rehetrarehetra. Dia toko fahefatra amby roapolo, mbola le talata daholo io manomboka amin'ny toko faraika amby roapolo a, toko fahefatra amby roapolo andininy voalohany, ao amin'ny kianjany tempoly foany Jesosy Kristy no mampianatra. Toko faraika amby roapolo sy ny adhevitra raika amby roapolo, roa amby roapolo, telo amby roapolo moa le resantsika teo hoe famelezan'ny fariseo sy ny mpanora dalàna. Dia ny toko fahefatra amby roapolo andininy voalohany izy a niala tao amin'ny tempoly Jesosy, dia lasa nandeha, dia nanantona azy ny mpianany mba hampijery azy ny rafitry ny tempoly. Avy eo rehefa niala tao amin'ny tempoly, jereo ngeny atsaran'ity tempoly ity e, zay zany ny fandehany zavatra. Dia teo izy zany niala tao amin'ny tempoly a, dia tsy niverina tao intsony mihitsy Jesosy Kristy a nanomboka tamin'io. Ohatrohatr'izao ny firafitry ny tempoly raha tamin'ny andro ny Solomona aloha ity, zany hoe misy karazana trano betsaka eo, ty ny lapan'ny mpanjaka ato ny fitoeran'ny vadin'ny mpanjaka be dia be a ny arema,
de atunri se nfuteza fi andriana ndefa mandra uli se namtsara na utrani de misi ntun misi nret de ti le te pul amne kapean yuzan le ista amne Solomon ototo soni entu tamne andruni Solomon de utireti ke kiel tatara nute puliu we ototo ni awona tatara nute puliu zan ran fandean tamtona en pulu si enzatu fit tona efa tona tawarina nanjakan Solomon nanombokana norina ny tepoly izy a de fit tona stapany no nanovan'ny tepoly de notokanana ny tepoly tamin'ny enimpolo sy enjato talohan'i Jesosy Kristy io a talohan'i Jesosy Kristy io de rehefa notokanana ny tepoly a de tamin'ny fito amby valopolo sy dimanjato satria talohan'i Jesosy Kristy de midina zany ny fotoana memanantona zero de noravan'ny babilônianina ny tepoly potika tanteraka izy a tamin'ny fito amby valopolo sy dimanjato talohan'ny Jesosy Kristy de fito amby telopolo sy dimanjato indray izy natsangany Jerobabely fitopolo taona ny fahababona fa tamin'ny voalohany le nandeha voalohany ry Daniel le zanak'andriana manam-pahaizana nandeha voalohany a mbola tsy ravany tepoly de zay no mahatonga hoe rehefa atao izany eo amin'ny telopolo dimampolo taona teo a naharavany tepoly de nanangana azy indray Jerobabela rehefa miverina avy amin'ny babilôna ny zanak'israely a de noho ny sakatsakana nataon'ny samaritana de tamin'ny dimy ambe folo sy dimanjato zay vao vita ny tepoly any hoe nisy fotoana elaela zany a nanaovana anazy satria nisy fotoana nysakanany samaritana le izy de tsy vita dimy ambe folo tsy dimandrato indray a zay vao vita ny tepoly de io tepoly tamin'ny naorina tamin'ny dimy ambe folo tsy dimanjato io de norobain'ny Antiokisy Epifany efa nijerentsika io tamintsika nianatra n'le tantara momba ny tantara ao amin'ny baiboly a i Antiokisy Epifanina izay mpanjaka tany Syria de niditra tao amin'ny tepoly a de nandora ny kisovavy teo amin'ny altara de tezitra ny makabeo a de nyreseny makabeo ry zareo a de nahazo fahaleovantena ny jiosy nandritra ny zato taona tao arinan'io zay zany a norobain'ny Antiokisy fa tsy potika akory lay izy fa mbola teo ihany a fa voaloto le tepolo tamin'ny fito amby enimpolo amby zato talohan'i Jesosy Kristy de tamin'ny taona roapolo talohan'i Jesosy Kristy a efa nyresantsika koa io de nitary ny eroda lehibe le izy zany hoe sady ny mandroso toko ambatsokafo kely angena izany ara fa sady mamay no misy olona hitra de tsy lasa miverina le olona de sady aova hiteny mafy a fa sokafo io fa tsy maninona sady na lehibe aziny dobleny eroda ny abean'ny tepoly a no natsarainy zay zany ny zavatra nitranga nanomboka tamin'ny taona roapolo talohan'i Jesosy Kristy de tadintsika amin'izay ao amin'ny Jaona toko faharoa rehefa niteny Jesosy Kristy lazany tenany hoe raha vao ty tepoly ity fa ao anatin'ny ateloana dia atsangako indray de ny zavatra nitranga tamin'izay fotoana izay a de zao nyteneny jiosy hoe enina amby efapolo taona izay no nanamboarany eroda nyity tepoly ity de ianao ve anangana azy ao anatin'ny ateloana zay satria nitariny eroda le izy zany hoe nanomboka vin teo zany a nametao oriana kely n'izay a de hatramin'ny taona zay niasan'i Jesosy Kristy voalohany a trente eo zany a no nanamboarany eroda nanatsarany eroda n'lay tepoly averiko any tsy ravy izy akory teto a fa natsarainy eroda fotsiny mba akany 19 amin'ny jiosy de tamin'ny taona teo eo amin'ny roa ambenimpolo ka hatramin'ny enina ambenimpolo tao arinan'i Jesosy Kristy zay vao tena vita tsara ny tepoly izay nataony eroda zany hoe tamin'i Jesosy Kristy niditra farany tao io zany mbola tsy tena vita tsara ny tepoly tamin'io fa taty amin'ny roa ambenimpolo ka hatramin'ny enina ambenimpolo taty zay vao tena vita tsara tena hoe tsara tarebe mihitsy a lay tepoly de indrisy nefa fa fotoana vitsy tao arinan'izay a ny taona fa fitopolo a de nidoran'ny romanina de potika tanteraka ilay tepoly rehefa avy eo a de indrindrina sisa tavela zay natsoina amin'izao fotoana izao hoe mur de lamentation
Zij zijn niet dat daar aan de pult dit zijn zangen naartoe nu mandraka en ruan. Wat het zo'n te pult naar Tony Rood. Tele te pult hem ne kapen van toen kianza toen zijn bolle leeuwen na te nie te pult daar wel. Wat het zo'n niet klei zijn ja nee tsara be. Het is maar mangira na kukus dat dit een mangira nu is is Flavius Josepha panota tara tamzanwe. Tena mamira pirata bele te pul de otanwe mislanezi mitere ambuneri refa mtirenaze na usisia tamsai ototroza ni pose nratin tirsalema te inle te pul sin savata reta sa yuamnia nwale piazni erod otroizi amzofton zo tin tirsalema amzofton zowa te tini tom du roche moskeyu to a Moskee Tomara uzistika wa Tom Tirosente na naran. Moskee ni obtu eraniwa, te in zan farta reta nisin tepulin in. Te tis titi ambun tis anfa, ni alin zan te yunum sulonaze amsofton so. Te tile mur de lamentation. So zan ftanga ni tepuli amsofton so sati, rava li is den sulu, savatafe wan de molats vitamitia, yu tepulium. Efanteny kely momba nio tepolo ihany Jesosy Kristy talohan'ny toko fahefatra amby roapolo io taloha kely ny toko fahefatra amby roapolo io izy a amin'ny toko fahatelo amby roapolo manomboka amin'ny andininy fahafito amby telopolo rehefa avy namely mafy ny fariseo sy ny mpanoradalàna izy hoe lozanareo fariseo sy mpanoradalàna izay petsara velatsy menarana taranaky ny menarana bibilava taranaky menarana sy opatsy vararaka mihitsy nataon'i Jesosy Kristy tamin'io dia ny andininy fahafito amby telopolo zao no lazainy namarana an'i Jesosy Kristy azy todika tany amin'i Jerosalema izy nijanona tamin'ny fariseo sy ny mpanoradalàna izy dia ry Jerosalema izay antsika ry Jerosalema ry Jerosalema izay mamono ny mpaminany sy mitorabato izay nirahanao ao aminy impiry any tanangona ny zanakao tahaka amin'ny fanombanin'ny akony zanany eo ambany elany fa tsy nety ianareo indro lanitra aninareo io raha miteny an'io izy indro lanitra aninareo hitatsika ny fandehan'io fa nidikan'io a dia hoe horava laitrandro izay irehareanareo eo izany efa mirava ny fara milaza ny faharavan'ny tepoly indro lanitra aninareo fa lazaiko aminareo hatramin'izao dia tsy ahita intsony ianareo mandra-pilaza anareo hoe isaorana ny ela izay avy amin'ny anaran'ny tompo rehefa niala teo amin'ny tepolo jesosy dia lasa nandeha ary nanantona azy ny mpiana mba hampijery azy ny rafitry ny tepoly izay zany natonga mpianatra hampijery azy ny rafitry ny tepoly hoe aiza kosa ary jesosy fa tena mba ataovy serieux tepolo milay be ohatran'io hoe dia lazainao fa olao tsy possible zany zay zany ny ataon'ny mpianatra zay ny tena tiany lazaina ao anatin'ity ampijery azy ny rafitry ny tepoly vao maika azy teo zay vao nataon'i Jesosy Kristy mazava tsara ny resaka hoe tsy hitanareo va reo rehetrareo lazaiko aminareo marina tokoa tsy isy tsy avela isy vato ifanongoa ao ka tsy horavana teto zany vao namafisiny hoe tsy maintsy horavana io tepoly io toko fahefatra amin'ny roapolo tsika eto a fa any amin'ny toko fa telo amby roapolo andininy fa valo amby telopolo izy dia efa niteny hoe horava io tepolo io dia nanamafy ny mpianatra hoe tsara be io fa tsy ravo zany a vao mainka anytsindriny hoe horava io tepolo io dia zao ny zavatra nitranga avy eo a rehefa nivoaka vao amin'ny tepolo izy a dia nakany amin'ny tendrombohitra oliva ary zareo izy sy ny mpianatra zay no lazainy amin'ny andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo hoe dia niala tao amin'ny tepolo jesosy dia lasa nandeha efa nivakitsika teo ny toyany ary andiny fahatelo ary nipetraka teo tendrombohitra oliva izy dia nanantona azy manginginina ny mpianany hoe niala tao amin'ny tepolo izy a dia nakeo amin'ny tendrombohitry oliva fa rehefa mijery amin'ny bokyny ezekely tsika ezekely toko farika ambin'ny folo andiny fahatelo amby roapolo a dia efa hitany ezekely izay sary izay efa hitany ezekely zay tary zay ezekely atoko fa raika ambe folo andininy fahatelo amby roapolo hoe ary voninahitry ny tompo dia niakatra niala tao amin'ny tanàna tepolo la tanàna tiny lazaina io ka nijanona teo tapony tendrombohitra tsy nanany tanàna dia la tendrombohitra tsy nanany tanàna io ny tendrombohitra oliva niala niakatra niala
Jesus Kristy koa niala tao amin'ny tempoly dia nankany an-tendrombohitra rivo ny voninahitry ny tompoko niala tao amin'ny tempoly dia nankany amin'ny tendrombohitra oliva mitovy mihitsy zany a anehoana hoe rehefa tena ratsy ilay vahoaka dia miala ao amin'ilay tempoly ny voninahitr'andriamanitra tsy momba sy miaraka amin'ilay vahoaka sy ny tempoly tsony ny Matio toko fahefatra amin'ny roapolo sy fahadimy amin'ny roapolo a dia io no azo lazaina hoe resaka farany fahadimy farany a ny fanaovan'i Jesosy Kristy sy ny mpianany fa indimy Jesosy Kristy no miresaka amin'ny mpianany ao a ao amin'ny bokyn'ny Matio zany a dia ity toko fahefatra amin'ny roapolo sy fahadimy amin'ny roapolo ity ny resan'ny farany tamin'ny mpianany ny profo a anehoan'ny Matio anazy isaky ny vita ny resaka Jesosy Kristy amin'ny mpianany dia averiny foana izao toko fahenina amin'ny roapolo andininy voalohany tapitra zany ilay toko fahadimy amin'ny roapolo rehefa vitan'i Jesosy zany teny rehetra izany dia nilaza tamin'ny mpianany izy hoe rehefa vitan'i Jesosy zany teny rehetra izany teny an'izay foana izy a ao amin'ny bokyn'ny Matio isaky ny avy mampianatra amin'ny mpianany Jesosy Kristy ohatra ao arinan'ny toriteny teny an-tendrombohitra Matio toko fahadimy toko fahaenina toko fahafito a dia amin'ny andininy fahavalo amby roapolo amin'ny toko fahafito dia izao no lazainy hoe noho nefa vitan'i Jesosy zany teny izany dia talanjona ny vahoaka noho ny fampianarany noho nefa vitan'i Jesosy zany teny izany ao arinan'ny Matio toko fahafolo izay nanirahan'i Jesosy Kristy ny mpianany andeha hitory tsiroaroa toko fahafolo izay dia ny toko faraika ambin'ny folo andininy voalohany ary rehefa vitan'i Jesosy ny afatrafatra ho an'ny mpianany roa ambin'ny folo lahy dia niala teo izy ampianatra sy hitory teny any amin'ny tanàna sady mampiseho antsika satria mianatra mamaky baiboly tsika tena mirafitra tsara mihitsy ny anaovan'ny Matio azy Matio toko fahatelo ambin'ny folo a fanoharana izay nyresahan'i Jesosy Kristy tamin'ny mpianany nisy tamin'ny vahoaka fa ny mpianany no hanazavany an'ilay fanoharana anaky maromaro izy tao momba ny fanjakan'Andriamanitra dia any andininy fahatelo amby dimampolo ary rehefa vitan'i Jesosy reo fanoharan'ireo dia niala teo izy izay ny fahatelo a dia ny fahaefatra Matio toko fahasivy ambin'ny folo Matio toko fahavalo ambin'ny folo izy miresaka amin'ny mpianany momba famelan-keloka momba fanetretena momba ny fiangonana sy ny rehetrarehetra dia sivy ambin'ny folo andininy voalohany ary rehefa vitan'i Jesosy reo teo ireny dia niala tany Galilia izy a ka niazo ny lalana teny dafin'ny Jordana dia tonga tany amin'ny faritanin'ny Joda dia tia izany ny fahadimy tia ny fahadimy a Matio toko fahefatra amin'ny roapolo sy fahadimy amby roapolo rafitsitsika kely amin'izay ny Matio toko fahefatra amby roapolo sy fahadimy amby roapolo fa teo tsika aloha mbola anjery ny tontolo manodidina ny contexte fotsiny hoe herinandro farany ny androny Jesosy Kristy io a dia talata ny andro tamin'io fotoana io a dia niady hevitra tamin'ny olona rehetra tao amin'ny kianjan'ny tempoly izy a dia niala tao amin'ny kianjan'ny tempoly izy a nivoaka tao any tsy miverina tao ntsony mandrakizay dia miditra amin'ny toko fahadimy amby roapolo ny toko fahatelo amby roapolo a fa fitsarana ny fariseo sy ny mpanora-dalàna fa ity tsy ao anatiny satria ity ho an'ny tsy ho an'ny mpianatra zany fa ho an'ny fariseo sy ny mpanora-dalàna dia tsy tafiditra ao anatin'le Matio fa 24-25 ihany resantsika satria iny ho an'ny mpianatra dia ny toko fahefatra amby roapolo andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy amby telopolo a dia mampianatra momba ny fitsarana ny Jerosalema i Jesosy Kristy fitsarana ny Jerosalema dia ny andininy fahaenina amby telopolo amin'ny toko fahefatra amby roapolo ka hatramin'ny fahefatra amby efapolo a dia milaza ny amin'ny fiaviana izy zay fitsarana hitranga rehefa hiveriny Jesosy Kristy izay ny andininy fa efatra enina amby telopolo ka hatramin'ny efatra amby efapolo dia manomboka amin'ny andininy fahadimy amby efapolo a ka hatramin'ny toko fahadimy amby roapolo andininy fahatelo dia misy fanoharana anankitelo ataony eo voalohany a fanoharana ho an'le mpanompo izay nasain'ny tompon'ny tandrina fananana dia ny faharoa virijiny folo
Dit fatelo talent. Zij zijn van waar een telo naar te nieuw. Tuk fa even om roepulend in fa timen bij fa pula. Katram tuk fa timen roepulend in fa telpul. De man om kam nendin fa rakiam telpul om zij. Katram faran in nam bij fa pula. De mresa kam om ben fietsarana faran is. Zanwe ramte zanwe van waar een telo om Matthieu vet kat van secte. Matthieu tuk fa even om roepul mis van waar een kele na kreize. Tsi tsvo mark tsik. Fanny. En dit is een heel belangrijk dat we in de buurt van Christine Fitzarana Faran. Matunga niu, fcer naro fa makanaro nendin fa tuk fa ivata ambropulio, tsum tuvem fcer kwas. Tuka ti tsurko zeva tsum tuv leis. Dia, nuyu, atsunae famnanina, telescopicu, sanwe na lakrenge ramiste fa mete. Itanaro fa mcer ten rubuata, rawata kachiste atotikiam so. Tseko manowaze mni PowerPoint tina te ulan. Revan certain rubuatra nao a ka eto no certain rubuatra lafatra be de otra saritanao tsizay manao otra le ten rubuatra kanefa refa manantona enao de tsy manao an'izany le ten rubuatra fa mety dry erase what means manao tronte de boot ao fa tsy manao tronte de boot amin'ny kapien fa antena pôzy ny teny boatra dia mety hoe manao an'izao rehefa manantona kaikaika ianao izany dika izany dia izao ity teny boatra tia aty aloha dia reto mety any rindrina dia reto mety any rindrina ao fa ny fijerintsika azy rehefa aty lavitra be dia ohatra ny hoe teny boatra anankiray miaka midina ohatra izao ilay izy nefa ity mety tena aty aloha mety amina 10 km 20 km alohan'ity dia ity mety 30 km aorianan'ity izay ny antsoina hoe prophétie télescopique izany hoe misy zavatra mifampidipiditra ao anatiny dia izay koa io Matthieu toko faefatra amby roapolo sy fadimy amby roapolo io sotra tompoko toizantsika izy lasa amin'izay tsika vakitsika tsikelikely izy zany hoe vovaky tsika ihany izy hatramin'ny farany andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo sy faharoa azafady rehefa niala tao amin'ny tempoly jesosy dia lasa nandeha ary nanantona azy ny mpianany mba hampijery azy ny rafitry ny tempoly dia hoy izy anefa taminy tsy hitanareo va rehrehetrareo lazaiko aminareo marina tokoa tsy avela izy vato ifanongoa eo ka tsy horavana inona ny resaka jesosy kristy eto izany resaka momba ny faravan'ny tempoly kirana ny mpianatra amin'ny fahitan'ny atsarany tempoly tempoly tsara be io ve dia lazainao hoe olao tsy possible olao izany io fa zavatra tsara be hoe tempoly io fa ny navalin'i jesosy kristy azy dia hoe horavany io ary tsisy vato hifanongo eo na kely ary lasitsika toizantsika ihany mialatsiny fa tarintsika nanomboka andiny fahatelo mipetraka teo tendrombohitra oliva izy dia nanantona azy mangingina ny mpianany ka nyteny hoe io izany resaka izy sy ny mpianatra izany ny resaka eto mangingina izao ny lazay ny mpianatra lazao aminay izay andro atongavany izany inona le izany faravan'ny tempoly satria izay ny resaka fanampian'ny mpianatra hoe ary izay ho famantarana ny fiavianao sy ny fahataperany izao tontolo izao inona na tonga mpianatra ny resaka an'izany ho an'ny mpianatra rehefa tempoly io ao andriamanitra ary la andriamanitra io dia jehovah andriamanitra naharesiny babilônianina naharesiny rehetrarehetra
Io zany andriamanitra hitanjareo angeza ndrindra satria io andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. De ahoana ny possible hoe horava ny tranon'andriamanitra fa ho anjareo raha voarava io tranon'andriamanitra io a de zay ny antsoina hoe faran'izao tontolo izao. Amin'izay no hiverina ny mesia satria tsy possible mihitsy zany izy hoe mbola isy izao tontolo izao nefa ny tsy ao andriamanitra nefa andriamanitra mipahary ny lanitra sy ny tany ka ny faran'izao tontolo izao dia ny fiaviany mesia sy ny faran'izao tontolo izao zavatra ra ihany zay zany ny fisainan'ny reto mpianatra reto averiko foana ny mpianatra tompoko amin'ny filazantsara dia tsy kristianina tsy mbola kristianina ireo satria tsy mbola nandray ny fanahymasina tsy mbola maty teo amin'ny hazo fijaliany jesosy kristy tena mbola jiosy ireo ny fisainan'ny jiosy dia zao hoe milaybe ny tempoly ao andriamanitra mipetraka ka rarava ny tempoly dia dika zany tsisy tsoa ny andriamanitra andriamanitra nahary lanitra sy ny tany nefa io andriamanitra io noho izany a rarava ny tempoly dia zay zany ny faran'izao tontolo izao zay ny fahataperan'izao tontolo izao izay ny iverina amin'izay ny mesia alohan'izay marka toko fahatelo ambin'ny folo dia parallèle zany hoe tovy ihany ny resahan'ny marka toko fahatelo ambin'ny folo sy ny matio toko fa efatra amby roapolo dia ny fanontaniana apetraky ny mpianatra ao satria ty ho an'ny romanina izay tsy mieritreritra an'izay hoe rarava ny tempoly dia farandro dia zao fotsiny ny fanontaniny mpianatra ao lazao aminay roviana no tonga izany faharavan'ny tempoly izany dia inona ny famantarana rehefa ho tonga izany rehetra izany izay fotsiny tsy miresaka fa tsy fiavi ny faharavan'ny tempoly ny marka ho an'ny romanina ohatra izay koa lioka ho an'ny jentilisa toko fa raika amin'ny roapolo koa ny lioka mitovy amin'ny matio toko fa efatra amin'ny roapolo sy ny marka toko fa telo ambin'ny folo a dia ireo ny antsoina hoe parallèle dia nyresahan'ny lioka dia hoe nanontany azy izy ireo hoe mpampianatra o raoviana no avy izany ary inona ny famantarana rehefa ho tonga izany izany faharavan'ny tempoly izany famantarana any amin'ny faharavan'ny tempoly foana izany no nyresahan'ny mpianatra fa i matio satria manoratra ho an'ny jiosy izy dia ny matio ihany nanazava hoe ho an'ny jiosy a rehefa rava ny tempoly dia tapitra izao tontolo izao dia manazava izany jesosy kristy izay ny mahatonga andry zareo tena anisan'ny zavatra mafy be tamin'ny jiosy mihitsy ny nandrenesa ny teniny jesosy kristy hoe ora vao ty dia afaka teloana dia ho atsangako hoe tsy possible izany e ianao izay olona io ve dia izay ny fomba entina ny ampanganany jesosy kristy satria tsy hita mihitsy izay ampangana azy dia ty fitsaranan' jesosy kristy matio toko fahenina amby roapolo ilay ty dia nilaza hoe reto la inona moa vavolombelona mandainga ty miteny ity le ty dia nilaza hoe mahay mandrava ny tempolin'andriamanitra sy manangana azy ao anatin'ny ateloana tonga dia niteny ny mpisorona be hoe inona ntsony moa no tadiavintsika pirofo anamelohana azy fa izay izy milaza hoe mahavita mandrava ny tempoly dika zany hoe vitanao manala an'andriamanitra eto aminay tsy possible zany farandro zany en plus mbola lazainao fa antsangana indray ley izy rehefa avy eo mbola zay koa nyteneny io lefa teo amin'ny hazo fijaliany jesosy kristy a efa maty eo amin'ny hazo fijaliany jesosy kristy mbola tadidiny olona ihany io ary izay nandalo dia niteny ratsy azy sady nifikividoa no niteny hoe ry ilay mandrava ny tempoly sy manangana azy amin'ny ateloana vonjeo ny tenanao raha zanak'andriamanitra ianao midina hiala amin'ny hazo fijaliana hoe tsy possible izany e fa raha raha tsy hoe zanak'andriamanitra ianao mahavita mandrava tempoly izany fa tsy possible izany ka midina teo hitanay mipirofo fa tena izy tokoa ianao tsy ekeny tsy azo ny jiosy an-tsaina mihitsy hoe mety ho ravo tempoly io nefa ao andriamanitra rava koa andriamanitra raha rava ny tempoly faharoa izay zany ny fitovilile hoe tempoly rava fitovilile hoe tempoly rava fahatongavan'izany tempoly rava izany a ho an'ny jiosy sy ny hoe famantarana ny fiaviana mitovy ihany ary ny fahataperan'izao tontolo izao fa eto indray itsika ijeriny hoe ny fiaviany jesosy kristy ilay mesia sy ny faran'izao tontolo izao dia zavatra ray ihany ary io a marina io io tsy ny lavin'i jesosy kristy io
fa ni fahataperan'izao tontolo izao amin'izay ny fiavian'ny Messi. Amin'ny teny nalaina tamin'ny teny grika dia na frantsay havana dia parousia izay ilay hoe fiavian'i Jesosy Kristy. Parousia ny filazany azy a. Raha mahita an'izany any anaty boky izay nareo a dia ilay fiverenan'ny Jesosy Kristy izay izay adika hoe fiaviany. Raha ao amin'ny filazantsara dia io toko io ihany no ahitana an'izay teny hoe parousia izay. Tsy dia miresaka ny fiaviany loatra Jesosy Kristy raha tsy ao amin'ny toko fahefatra amin'ny roapolo dia ny epistily indrindra ny epistilin'ny Paoly sy Petera no miresaka an'izay fiaviany Jesosy Kristy izay. Reto no ahitana an'azy akoatra ny ity andininy fahatelo ity izany hoe fiavianao le parousia andininy fa fito amby roapolo a fito amby telopolo ary sivy amby telopolo andininy fa fito amby roapolo tahaka ny tselatra va ny atsinanana ka hitatra any andrefana dia ho tahaka izany ny fiavian'ny zanak'olona. Tselatra mihitsy ilay izy fa tsy helatra. Tsy azoko ny fiteniny vazava eto aloha avy ny orana fiteny gasy moa izany avy ny orana dia manelatra be iny misy helatra fa tsy helatra ny fitenitsika amin'izao a ampebolinareo izy mbola helatra fa tsy helatra ny izy. Andiny fa fito amby telopolo tahaka ny tamin'ny andro Noa dia tahaka izany koa ny fiaviany zanak'olona ireo izany le parousia fiaviany andiny fa sivy amby telopolo ary tsy nahafantatra izy ireo raha tsy tonga ny safidrano izay nandringanana ny olona rehetra dia ho tahaka izany ny fiavian'ny zanak'olona. Io ny fa efatra amin'ny fiavian'ny zanak'olona ray roa telo efatra. Fahataperan'izao tontolo izao hitra indray tsika amin'ny fahataperan'izao tontolo izao fa tena hoe fiavian'ny zanak'olona. Magaka matio tena miresaka an'io aiza ary izy miresaka an'io anankiray a 28 andinin'ny faharoapolo sady mampianatra azy hitandriny izay rehetra nandidiko anareo ary indro aho momba anareo mandrakariva mbara-patonga ny fahataperan'izao tontolo izao mitovy mihitsy ny teny ampiasaina eto sy ny teny ampiasaina eto. Misy fandraisany foana amin'io Matio toko fahavalo amby roapolo io a ty toko fa efatra amby roapolo ity. Lasa amin'izay izany tsika tapany voalohany teo fampidirana ny andinin'ny voalohany ka hatramin'ny fahatelo fa andinin'ny fahaefatra ka hatramin'ny fahavalo izao a ny tsy famantarana aloha ny resahan'i Jesosy Kristy. Manontany mpianatra roviana ny andro atongavan'izany faravalin'ny tempolo izany ary inona ny famantarana ny amin'ny fiavianao sy ny fahataperan'izao tontolo izao dia nyresahan'i Jesosy Kristy hoe andraso aloha le tsy izy aloha nomeko anareo voalohany ary Jesosy namaly azy ireo hoe mitandrema fa andreo isa mitaka anareo fa maro no avy amin'ny anarako ilaza hoe izany Kristy ka maro no voafitany ary andre ady sy filazana ady ianareo ka mitandrema aza matahotra fa tsy maintsy tonga izany nefa tsy mbola zay ny farany fa izy firenena hitsangana mely firenena izy fanjakana hitsangana mely fanjakana isy mosary sy horohorontany any amin'ny tany samihafa nefa izany rehetra izany no fiandohan'ny fararipiterana. Resahany voalohany eto izany dia le tsy famantarana izay raisintsika hoe famantarana. Fa maninona ny raisintsika hoe famantarana? Satria raisintsika amin'ny kapobely izy fa tsy vakitsika tsara le tedy ozy izy hoe mitandremo fa andrao isy mitaka anareo ny fanontaniana hoe inona ny famantarana ao dia izy hoe tandremo fa sao dia misy mamitaka nareo ka ilaza fa raha vao mitrangy izao dia izay ny farany ozy izy hoe tsy mbola zay ny farany izy izy teo zany rehetra izany no fiandohana misy amitaka anareo maro ny laza amin'ny anarako voafitany aza matahotra fa tsy maintsy tonga izany nefa tsy mbola izay ny farany aza matahotra fa sao misy fa tsy farany rehefa mitrangy ireny zavatra ireny fa vao fiandohan'ny fahoriana fotsiny izany raha misy vao fiandohan'ny fahoriana fotsiny izany dia milaza amin'izay tsika andao hoe impiry ny tsy efa nitene izany 14-19 a 14-18 azafady 1914-1918 première guerre mondiale dia efa nieritreritra foana ny kristiana namaky an'io hoe tena ho avy am'izay farany amin'ity oh tsy misy
39-45, Deuxième Guerre mondiale. Ah, tiko sa faran ti adlebe ti. 2017 tiko so, arte onelanelan zay. Bam la mange ti anarovan, dana makani siri de 8 anon, zavatam trangane. Aiz, ti famantaran, ta andreo mousso de misa mita kanareo. Fati famantaran san. Nan san we, Christi san, kwa san fa yis san. Isan. Io nandraisan Jesosy Kristy anio dia tamin'ity Isaia toko fasivambefolo andiny faharoty. Izany hoe tany amin'ny Isaia izany efa nisa ny zavatra izany. Ampirisiako iady izy samy Egiptianina. Samy iady amin'ny rahalany sy amin'ny namany avy izy. Ny tanàna dia iady amin'ny tanàna ary ny fanjakana dia iady amin'ny fanjakana. Tanareo mitovy amin'ilay teo mihitsy. Efa hatrany amin'ny andron' Isaia talohan'ny fahababona. Famantarana ny farany ve izany izy tamin'izany? Ty misy akaikikaiky kokoa raha resaka mosary. Asan'ny apôstôly toko faraika ambin'ny folo andinin'ny fahavalo amby roapolo. Tamin'izany andro izany dia nisy mpaminany sasany avy tany Jerosalema nankany Antiokia nitsangana ny ray tamin'ireny izay antsoina hoe Agabo. Voatsindry fanahy izy ka laza fa isy mosary be manerana ny inona izy izy? Tany rehetra. Izany koa mila mahay mamaky baiboly mahita an'izany hoe manirana ny tany rehetra izany a. Fa le tany fatany ty nylazaina amin'io fa tsy hoe tonga hatraty ao Madagasikara le izy tamin'io. Fa tena mosary be tokoa tamin'io. Ino na tonga Jesosy Kristy tonga amin'ny Paoly any amin'ny Korintianina faharoa toko fahavalo sy fahasivy nangataka fanampiana ho an'ny tany Jodia satria feno mosary tany. Raha izany famantarana ny fiaviany tamin'ny taona 64-65 taorianan'i Jesosy Kristy 2017 androany. Ahoana? Mitandremo fa sao misy mitaka anareo ka iteny hoe isaka misy olana misy problema dia hoe efa ho avy ny farany. Efa ho avy ny farany. Au fait mpamitaka anie izany ilay olona manao an'izany e. Satria tsy izy izany ozy izy tsy mbola zay ny farany. Dia io izany aloha dia efa tsy famantarana. Faharoa, fiangonana. Betsaka ny olona midobodoboka amin'ny fony androany. Zay rehefa nylazaiko anao mpiomanandao fa hiadevitra tsika rehefa avy eo e. Miresaka fiangonana indray izy a manomboka amin'ny andininy fahasivy ka hatramin'ny fahefatra ambin'ny folo. Ary atolo ny ampijaliana ianareo ka ho vonony. Ary ho alan'ny firenena rehetra ianareo noho ny anarako. Amin'izany andro izany dia maro ny tafitohana ka hifampiampanga sy hifankahala. Isy mpaminany sandoka maro hitsangana ka mitaka olona maro. Ary noho ny habeny tsy fankataovan-dalàna dia mangatsiaka ny fitiavany maro. Izay mahatra hatramin'ny farany no vonjena ary toriana manerana izao tontolo izao ity filazantsara fanjakana ity ho vavolombelona amin'ny firenena rehetra dia izay vao tonga ny farany. Te izany ny teny fanontaniana, roviana ny andro tokava faravan'ny Jerosalema ary sy ny famantarana ny fiavianao sy ny fataperana izao tontolo izao valiny. Reto aloha tsy famantarana mihitsy reto. Na ny fiaviako na ny fataperana izao na ny Jerosalema. Reto aloha tsy famantarana mihitsy. Faharoa, atoato mbola misy seza. Faharoa, miresaka amin'izay izy hoe tsy mbola zay fa mbola misy an'ity zavatra ity hitranga aloha. Mbola isy ny atao hoe fiangonana, mbola isy ny atao hoe kristianina. Averiko ihany. Miresaka amin'ny Jiosy talohan'ny nahafatesana izy eto a. Fa tsy miresaka amina kristianina. Zany hoe mbola tsy fantatry reto hoe isy izany kristianina izany na tsisy. Dia milaza Jesosy Kristy hoe mbola isy aloha ireo hitsangana. Izany hoe tiany Jesosy Kristy lazaina hoe tsy izao dia izao ny farany. Esory aloha ilay adisokevitra ao anatinareo formateo kely ny diska duranareo fa tsy izao ny farany fa mbola isy zavatra ngeza be hitranga dia ny kristianina, ny fiangonana. Mbola isy aloha ny fiangonana. Izay vao tonga ny farany. Mbola isy ny fiangonana. Dia ao anatin'io amin'izay teneniny atolo ny ampijaliana ianareo vonoany sy ala amin'ny firenena rehetra. Iteny izy izany hoe hitatra ny fiangonana sy ny fitoriana. Hitatra manerana an'izao tontolo izao. Any amin'ny toko fahafolo izy a maniraka amin'ny mpiana ny tory. Fa izao ny teneniny hoe amin'ny ondry verin'ny Israely ihany. Vakio ny toko fahafolo. Fa te amin'ny toko fahefatra amin'ny roapolo izy miteny hoe ho toriana manerana an'izao tontolo izao.
Zij, tsy hita ao anaty konsepta ny mpianatra mihitsy izany hoe ay ve mbola hisy gentilisa koa izany a andray filazantsara ho toriana manerana an'izao tontolo izao hitatra amin'ny fiangonana hitatra amin'ny fitoriana a haintsika tsara io Matio toko fahavalo amby roapolo mandehana taovim-pianatra ny firenena rehetra taovim-pianatra daholo firenena rehetra fa aza mijanona amin'ny ondriveriny Israely intsony fotsiny intsony dia fanaraka amin'izay a mihitatra koa ny fanenjehana hoenjehana amin'izay nareo manompoketo fa tany amin'ny toko fahafolo izy miteny fa ny jiosy ny anenjika anareo fa eto a hoenjehan'ny firenena rehetra nareo firenena rehetra mihitsy ny anenjika anareo amin'izay fotoan'izay rehefa misy nyfanenjehana dia miaro tena ny kristianina tsy maintsy miaro tena ny olona rehetra hitrangy izany inona ny fiarovantena ataon'ny kristianina noho ny fanenjehana akoatran'ny fiarovantena dia izy ny krist ny sandoka jereo foana fa nitranga izany teto madagasikara izany nitranga tamin'ny 91 tamin'ny 2002 tamin'ny 2009 fa rehefa mandeha ny krizy dia mitady mpamonjy ny olona hoe tena hianina mihitsy e iny mihitsy fa ny olana raha vo iny tonga eo be reny le sandoko reny zafady aminareo fa mety mamely akaiky amin'izany reny le sandoko reny fa misimihitsy ilaza hoe za le kristy za le amonjy tranky izany d vokatra izay a dia mimangatsika ny fitiavany maro zavatra anankiroa mitranga na izy zany a na izy zany a ao anaty fanenjehana dia mimangatsika ny fitiavany na izy tsisy fanenjehana koa dia tsy taitra dia kristianina daholo ny olombelona rehetra fa aizany fitiavana ti tena daholo ihany ireo olona rehetrarehetra ireo ti vola daholo ihany ireo olona rehetrarehetra ireo sisisisa ka tsy izany ve zavatra mitranga amin'izao fiainana kristianina mitranga izao ebetsaka ny kristianina saingy mangatsiaka le izy na dia marobe aza ny kristianina ozy izy a vitsy ihany no vonjena izay maharitra hatramin'ny farany ihany no vonjena dia io lehilahy izay ny jaona voalohany toko faharoa andinin'ny fahasivy ambin'ny folo hoe rakizy izao ny ora farany araka ny efa rahainareo fa ho avy ny antikristy sady maro no antikristy no efa tonga sady dia izany no afantarantsika fa izao ny ora farany reny izany la sandoko ireny antikristy ireny avy teto amintsika ihany ny alan'ireo nefa tsy mba namatsika izy fa raha toka namatsika izy dia nitoetra teto amintsika ihany kanefa ny ala izy mba aseho fa tsy namatsika izy rehetra fa ianareo kosa manana ny ositra avy amin'ilay masina ka mahalala ny zavatra rehetra asa raha azotsika izany misy olona izany a miaraka samy kipino samy kristianina samy manompo ny tompo ao fa noho ny fanenjehana na noho ny fitiavana te hihoatra noho ny hafa dia milaza izy hoe za le mesia za le mpamonjy miala izy tsy ao anatin'ny finoana ntsony reny le lazaintsika hoe miembotra reny le lazaintsika hoe apôstazia dia eo ny adhevitra hoe very ve zany ny famonjeny ireny ahoana ozy izy jaona avy teto amintsika ihany ny ala ireo nefa manina ozy izy tsy namatsika ireny ndea verintsika efa namatsika ireny izay le nyresantsika tamin'ny heriny hoe ny tompo ihany mahalala ny azy fa dia verintsika namatsika ireny kay tsy izy raha toka namatsika izy dia nitoetra teto amintsika ihany kanefa ny ala izy mba aseho fa tsy namatsika izy rehefa avy miteny izany isaky ny avy miteny izany ny apôstôly na any amin'ny hebreo toko fahenina na ny eto a dia miteny foana izy hoe fahenareo kosa ianareo kosa manana ositra avy amin'ilay masina mbola jerentsika ho momba fanahymasina rehefa ny oriana any mahalala ny zavatra rehetra dikany hoe mahalala ny zavatra rehetra aza mianatra tsotsy nina fa io le mahalala ny resantsika tari hoe mahalala an'andriamanitra tia an'andriamanitra ary manana firaisana amin'andriamanitra zay foana io no lay ositra ao anatintsika dika zany a zay no mahatonga antsika maharitra ny tompo ny miaro antsika ny fitiavan'ny tompo antsika sy fitiavantsika ny tompo ny miaro antsika haharitra hatramin'ny farany fa tsytsika ny mila miezaka miaritra hatramin'ny farany zay vao maharitra fa raha miezaka ianao dia vo foana ianao satria sady mamely ianao ny fahoriana mamely ianao ny mpanenjika mamely ianao ny sandoka
grave ne ty fanarana ny tompo ty ty kristian ty lozy ty eto amin'izay misy anankiray ty kosa eo anareo rakizy zao ny ora farany eo koa zany mila azotsika sy mila hitatsika rehefa mijeren'ireo atsika fa raha tsy zany a dia problema be ny fomba famakitsika baiboly ny atao hoe andro farany sy ora farany a dia tsy faharandro akory tompoko ao na akaiky ny faharandro fa raha vao mahita an'io tsika dia miteny foana efa tena akaiky mihitsy ny farany fa ny olona efa manomboka ty tena sy ty vola zao efa ty vola foana ny olona jereo jodasy a efa hatramin'ny jodasy ny olona ty vola fa tsy voazao akory a efa ty to tena foana ny olona jereo kaina efa trany fa tsy voazao fa ny tinitrendrena aminy hoe andro farany a dia nja ny ao arinany azo fijaliana raha vao miteny hoe andro farany baiboly dia ao arinany azo fijaliana zay nydikany ny fotoana ao arinany azo fijaliana rehetra zay roa arivo taona izay ohatra asan'ny apôstôly toko faharoa andiny fa fito ambin'ny folo fa izao lay nampilazany joela mpaminany hoe toriteniny petera ty tamin'ny pentekôty izao lay nampilazainy joela mpaminany hoe amin'ny andro farany hoe andriamanitra no andatsahako ny fanahiko amin'ny nofirareo nofirehetra ny zanakareo lasa zanakareo vavy dia aminany zatovinareo dia ahita fahitany ny lanitra reo dia anonofy ary mpanompoky nalana vavy dia androtsahako ny fanahiko amin'izany andro zany ka aminany amin'ny andro farany fa oviany io no nitranga tamin'ny pentekôty tamin'ny latsahany fanahymasina voalohany io andro farany resahany io tompoko fa tsy hoe misy mandray fanahymasina rapitso dia zay vao samy mangovotra daholo tsikera fa tena akaiky tokoa farany fa misy mandray fanahymasina iny andro farany foana ao arinany azo fijaliana rehetra izay tompoko ndikanyity ty moty faharoa toko fatelo andiny voalohany ka hatramin'ny fasivy fa tsy hoe zao tena andro farany tokoa zao aoka fantatry ny olona fa any aparany any dia isy andro sarotra ny olona ho ty tena ho ty vola mpandoka tena reo rehetrarehetra reo aitsika reo zavatra mitranga ao anatin'ny fiangonana fiainan'ny fiangonana ao anatiny aoriana ny azo fijaliana profo lay lehibe mampiseho an'izany ny hebreo toko voalohany hebreo toko voalohany andinin'ny faharoa rehefa nampitenen'ny n'andriamanitra tamin'ny razana fahiny ny mpaminany tamin'ny andro samihafa sy fanao samihafa dia amin'izao andro varany zao kosa ny nampitenenany tamintsika ny zanany izay voatendriny ho mpandova ny zavatra rehetra andro farany tsy hoe zao akory andriamanitra vao mampiteny amin'ny zanany fa tao arinany azo fijaliana dia amin'ny alalan'ny zanany amin'izay fa efa tapitra le fahitana sy ny zavatra isan-karazany reny ary me concret kokoa izy rehefa feno ny canon dia mila azotsika zavatsy rehefa mahita hoe any aparany sy farany dia efa akaiky mihitsy farany ejereo fa ohatra zao hoe ampalahelo anahy misy fiangonana anankiray misaraka lizy dia fampitory la fiangonana sy lesean'la fiangonana dia mandeha amin'ny facebook dia misy manoratra ny facebook hoe efa tena akaiky tokoa ny farany matombotranga zao hoa fifafoviana nisy fiangonana ny saraka re olona tamin'ny sizy amin'ny siecle ane ny reforma efa taniny efa saraka fa dia lanomboka teo saraka foana fiangonany e amampalahelo tsy mamaky baiboly tsy mamaky afaka miadevitra tsika rehefa aveo fa tsy maninona satria tsy ahalan'la zavatra ny anaranao nandritra ny taona rehetra ny ainanao androany fa zay ny atao hoe zay ny lazay ny baiboly voalohany zany firenantsika farany izy dia akaintsika tsy famantarana ny farany zany ny azo ny mosary efa nisy foany zany mosary ngenina tonga ny zana i jakoba sy ny zanany nakany egipte tamin'izany ve ny farany tsy famantarana zany fa nisy foany zany hisy foany zany tamin'ny 2009 tamin'ny 2010 mantsy azafady nisy orotany ngeza be tsy isotra zany tany haiti na alahelo mafy ny frantsay 2017 ihany ty e tamin'ny 2009 la nalaza be le hoe amin'ny 21 décembre 2012 2017 ihany ty e fa tsy zay le izy tsy famantaran'ireo mbola isy aloha ny antsoina hoe fiangonana zay ny andinin'ny fasivy ka hatramin'ny faefatra ambin'ny folo eto a
mbola isy alohan'ny kristianisma. Ao anatin'ny fiangonana dia isy koa ny fanenjehana. Vokatry ny fanenjehana dia hifampiampangany maro ary isy kristianina maro sandoka. Hifampiampangana samy kristianina ary dia hifampiampangana ry izy ry. Mba tsy hanenjehanao anahy dia teneniko ny hafa. Ry koa laza azo kristianina fandana sambory. Nisy foana izany rehefa anaty fanenjehana ary mbola misy foana izany. Dia mianaka ny ratsy. Na dia ao anatin'ny fiainan'ny fiangonana io mianaka ny ratsy, memangatsiaka ny fitiavan'ny olona satria mety hitena ny olona mba hipisahany hoe iza le tena miantso ny anaran'ny tompo sy ny tsy miantso. Zay a Timoty faharoa toko faharoa andiny fahasivy ambin'ny folo. Ny fanorenana mafy nataon'Andriamanitra dia miorina amin'izao tompo-kase izao zay arovan'ny herin'Andriamanitra. Ny tompo malalany azy zay olona rehetra miantso ny anaran'ny tompo aoka hiala amin'ny ratsy. Dia tonga dia hitanao hoe raha mbola miaina ao anatin'io ratsy mangatsiaka io dia tsy izy izany. Izay le antsoina hoe sandoka, akoatran'ny mpampianatra sandoka be dia be. Dia ny filazantsara hitatra tsy hijanonao fotsiny ao Jerosalema amin'ny androverin' Israely fa hotoriana manerana an'izao tontolo izao. Fa izay maharitra hatramin'ny faran'ny novonjena, matoy izy maharitra dia ao amin'ny tompo izy. Fa rehefa tsy ao amin'ny tompo izy a dia miala satria tsy namantsika tsy manana an'la fahalalana. Miditra indray tsika izao amin'ny tapany fahatelo a momba ny Israely. Nyresaka izy teo ny tsy famantarana. Avy eo izy namaly hoe mbola misy aloha, tsy mbola farany aloha fa mbola isy aloha ny fiangonana ny kristianina. Izao amin'izay izy miresaka an'la Israely sy Jodi ilay valy le fanontaniana voalohany hoe roviana ny andro atongavany izany. Inona le izany ozy isika? Faravan'ny tempoly. Vakiko andiny fadimy ambin'ny folo tsika izao. Ka raha hitanareo mitsangana eo amin'ilay fitoerana masina fa vetavetan'ny fandravana izay nampilazaina ny Daniela mpaminany, aoka isainy izay mamaky izany, dia aoka izay olona ny Jodia andositra ny tendrombohitra izay ao an-tapitrano dia aoka tsy hidy naka ny entany any an-tranony, ary izay any an-tsaha aoka tsy hivery naka ny akanjony. Loza ny azony bevoka sy ny mampinoana amin'izany andro izany. Fa mivavay ianareo mba tsy hamiririnina na amin'ny sabata na antsoiranareo. Fa amin'izay andro izay dia izy fahoriana lehibe izay mbola tsy nisy toy izany hatr'izay ny andohan'izao tontolo izao ka mandraka kehitriny sady tsy hisy intsony. Ary raha tsy hahafoeziny izany andro izany dia tsy misy nofo voavonjy. Fa noho ny olombefidy dia hafoezina izany andro izany. Dia efa nometsika ny titra fa miresaka ny Israely sy Jodi sy tompoko eto. Fa tsy miresaka ny grande tribulation na miteny ary izy hoe fahoriana lehibe. Fa amin'izany andro zany, amin'izay andro izay no hitsangana io fahoriana lehibe io. Dia ary jerentsika, ay mbola mitohy. Ka raha misy miteny aminareo hoe indro aty Kristy na indro ary izy, aza mino izany ianareo fa isy Kristy sandoka sy mpaminany sandoka hitsangana ka ny famantarana lehibe sy fahagagana. Ary azony atao na dia ny olom-bofity aza dia ho fitahana. Indro efa voalazako taminareo raha teo izany. Ary amin'izany raha misy miteny aminareo hoe indro any an'efitra izy, aza makany nareo. Indro ao amin'ny efitrano izy, aza mino izany. Fa tahaka ny tselatra avy any an-tsinanana ka hitatra any andrefana dia tahaka izany ny fiaviany zanak'olona. Fa izay toeran'ny faty any ny angonan'ny voromahery. Tia izany ny valin'ny fanontanim-pianatra voalohany hoe roviana ny andro atongavan'izany faharavan'ny tempoly izany dia milaza Jesosy Kristy. Mamaly izy izany eo manomboka amin'ny andininy fadimy ambin'ny folo hoe raha hitanareo mitsangana eo amin'ny fitoerana masina ny fahavetan'ny fandravana izay nampilazaina ny Daniela mpaminany, aoka isainy izay mamaky izany. Inona izany? Izao no lazainy Daniela toko faharoa ambin'ny folo andininy faraika ambin'ny folo hoe ary hatramin'ny andro ampitsarana ny fanatitra isan'andro sy ampidirana amin'ny fahavetavetana mahatonga fandravana dia isy andro sivifolo sy roanjato sy arivo. Jereo tsara, ampitsaharana ny fanatitra isan'andro, izany hoe tsy hisy intsony izany ny andro manompoka eo ary
Eo io no ampidirana le fahavitavitana matonga fandravana. Ao amin'ny toerana fanaovana fanaty. Daniela toko faraika ambin'ny folo andiny faraika ambin'ny telopolo. Isy maramila hitsangana no ny teny ka andoto ny fitoerana masina. Dia ny fiarovana mafy ary ampitsahatra fanahitra isan'andro sy ampiditra fahavitavitana mahatonga fandravana. Ampitsahatra fanatitra isan'andro. Fa maninona mitsahatra fanahitra isan'andro? Satria rava ny tempoly. Fa alohan'ny faharavana ny tempoly dia maninona? Isy miaramila hitsangana andoto ny fitoerana masina. Ampiditra fahavitavitana mahatonga fandravana. Daniela toko fasivy andiny fa fito amby roapolo. Anao fanekena mafiorina maro mandritry ny herinandro izy ary ampitsahatra fanatitra latsadra avery foana sy fanatitra hafa mandritry ny atsasaky ny herinandro. Eo ambony elatry ny fahavetavetana ny avian'ny mpandrava mandra-pahatanteraka ny fandravana voatendry izay ameliny mpandrava ihany. Eo ambony elatry ny fahavetavetana ny avian'ny mpandrava mandra-pahatanteraka ny fandravana voatendry izay ameliny mpandrava ihany. Zay zany faminaniana fa nolazainy Daniel io naveriny Jesosy Kristy eto. Ary rehefa miteny hoe fahavetavetana amin'ny Baiboly indrindra tany amin'ny Testamenta taloha dia fanompotsampy foana izany. Fanompotsampy foana izany fahavetavetana izany. Io dia efa nitranga tamin'ny fito amby enimpolo amby zato talohan'i Jesosy Kristy io fahavetavetana io. Satria efa niresahantsika teo Antiokisy 4 Epifanina dia nandoriko sovavy teo amin'ny altara fanaovana sorona izany. Tena natesitra ny jiosy mafy mihitsy satria tena fahavetavetana ny kisoa efa fady aminy mbola kisovavy koa ilay izy. Fa ratsy loatra. Fa izao ny tsy maha izy hoe io ilay izy. Ny tsy maha io an'ilay izy a dia izao tsy tapitra ilay fanatitra isan'andro fa mbola nanao fanatitra ihany zanak' Israely tao aorianan'io. Izay ihany tsy maha izy an'io. Mipetraka ilay hoe fahavetavetan'ny fandravana fa tsy rava ilay fitoerana masina tamin'io. Vao mainka ary tao aorianan'io izy nanao an'ilay antsoina hoe fête de dédicace fanadiovana ny tempoly. Dia Jesosy Kristy miteny hoe aoka isaina izay toy izany izay mamaky izany satria rehefa hitanareo mitsangana ilay izy hoe mbola hiveriny izany tsy ilay Antiokisa io izy izy satria tsy mbola tapitra ny sorona hatramin'izay ka hatramin'izao tamin'ny andron'ny Antiokisa izany hatramin'ny andron'i Jesosy Kristy toy ihany sorona. Izany hoe tsy iny ilay izy na ohatra n'iny ary ilay mitranga. Dia misy an'ity angeza be ty rehefa jerenareo anaty internet fa tany an-dafy ihany nahitan'io boky io Guerre des Juifs. Flavius Josepha ny nanoratra azy a izay olona niara-ny aina tamin'ny andron'ny Paoly ny ainan'io Flavius Josepha io. Jiosy io, jiosy mpanao tantara. Dia nanoratra ny boky hoe Guerre des Juifs izy a satria tena nisy ady mihitsy izany nataon'ny jiosy any 66 a 70. Nisy zelota nanohitra ny voalohany aloha nataon'la zelota nanohitra ny tempoly. Dia nandrava ny tempoly zareo a. Dia vokatra izay nataon'ny zelota izay nisy korotana tao amin'ny jiosy dia tonga ny romanina nanao fahiran'ny jiosy a 68 a 70. 66 ny zelota izay nanimbazimba ny tempoly a fa ozy izy hoe tsy izy ireo satria la mpisorona izany efa tena corrompu mpanao kolikoly sy ohatra izany a dia izay no natonga ny zelota tezitra. Fa niditra ny romanina vokatra izay hoe tena mikorotany reto jiosy reto fa mila fehezina kely. Dia 68 a 70 a dia io ny Guerre des Juifs. Dia mitantara tsara ny zavatra nitranga tao anatin'io fotoana io i Flavius Josepha izay tsy kristianina ho a fa jiosy. Dia betsaka ny zavatra izay hita tantarainy Flavius Josepha ao anatiny. Ny zavatra tena ngeza be tamin'ny taloha kely nandravana ny tempoly dia napetraka ny romanina teo amin'ny tempoly fanevany. Adiniko nametraka an'le sary teo fa hitantsika le fanevana romanina le misarina voromahery iny e rehefa tsy mahita dia mijere Asterix sy Obelix fa misy eo anatiny. Dia iny any napetraky ny romanina teo amin'ny tempoly. Tena fahavetavetana satria ny gentilis tsy mahazo miditra akory eo amin'ny
ary amin'ny efitra masina izany kanefa Titus ia niditra tany mitsiny a dia nametraka an'io io izany le izy satria taorina an'io dia niravan'ny romanina ny tanàna aoka ozy izay olona any Jodia andositra ho any an-tendrombohitra izay ao an-tampon-trano aoka tsy hidina akanetany any an-tranony ary izay any an-tsaha aoka tsy hiverina akany an-tranony ozy izy Joseba hoe rain'ny fiangonana nandositra tany pelany kristianina vo nahita an'la zavatra nataony nataon'ny romanina zany vo nanomboka nanafika an'ny romanina mbola tsy nyravana ny tempolo tsy nyravana jerosalema dia ny kristianina nahalala n'io teniny jesosy kristy io dia nandositra tany amin'ity tendrombohitra tsona hoe pela ity o fe tsy tendrombohitra kory ilay izy fa eo ambony ambodina tendrombohitra izy io no misy an'io pela io zany hoe tena nitranga zany le hoe olona any Jodia andositra any tendrombohitra Jodia faritra ohatrany hoe analamanga dia nyravanina romanina amin'izay taorinan'izay nasana tanàna nyravany romanina daholy dia ny kristianina zany zay navita nytsoaka tany pelaha mbo avitra fa petsaka mihitsy ny maty tamin'izany fotoana izany ao ti manaprofo fa israely tompoko fa tsy amin'izao fotoana izao ny tranony israely jiosy amin'izao dia ohatra ny tranontsika rehetra ihany fa ny tranony jiosy tamin'izany a dia ohatrany hoe misy terasy eo ambony tadidinareo mahatonga an'ilay hoe lehilahy marary paralysisa dia nadidina ve ny tampon-trano satria terasy ny eo ambony eo dia raha ohatra ianao izy izy ka any amin'ny terasy dia aza midina makanetanao fa tonga dia mitsoaka amin'nysaoty dia lasa mandositra be makany pela rehefa tonga ny romanina fa maty ianao raha vao tsy manao an'izay tena tamin'izany tompoko fa tsy le grande tribulation zay resahan'ny olona tsy io zany no miresaka an'izay noho ny fandravan'ny romanina tamin'ny taona 68 ka hatramin'ny 70 teo amin'ny roa taona telo taona teo a no nanaovan'ny romanina fahirano ny Jodia dia ny fefarany moa nipotika ny tempoly tsisy fotoana tsony zany akana entana satria tena mafy be ny ady sy ny atako fanafihana ataon'ny romanina lozany azo mibevoka sy mampinono am'izany andro zany ary fa mivavay ianareo mba tsy amin'nyririnina na amin'ny sabata ny andosiranareo de be deaibe ny fampianarana zany nge tsy hoe tsy nalala n'izao fa nalala an'ireo any za e de reniny ny finoky taloha e hoe tena ohatra zany zany amin'ny andro fara fa tonga saina ihany a hoe ahoana moa inona moa ny idiran'ny sabata amin'izany kanefa efa fiainan'ny kristianina am'izao fotoana izao dia inona moa ny idiran'ny ririnina am'izany fa ity boky ity dia mampiseho ndraso ataontsika izy rehefa avy eo noho ny fandosirana ny romanina zany a andositra ny romanina daholo ny olona rehetrarehetra ny jiosy dia zay ny antony io tsy afaka miazakazaka ianao raha bevokana mampinona ny fandosiran'ny romanina ity jerosalema otany jesos kambe anao mamaky an'ity satria tsy baiboly ity fa zavatra nitraka tamin'izay tsy ireo hoe tiabeany fa rehefa mamaky an'ity dia ato mahita fa rehefa ririnina any a any israely a dia feny fotaka ny toerana ny tanàna rehetra mifanohatra amin'ny aty zany fa ny aty fahavaratra ny avo ny orana dia mamotaka fa any rehefa ririnina no mamotaka dia malama ke anao efa mitsoaka mitsoaka ho faty mbola blisa hatramin'ny fotaka sy ny ohatra izany a dia izay ny teneniny hoe vavamba tsy amin'ny ririnina ary ny sabata satria toerana jodia samaria ilay izy any jodia dia mi daholo mpivarotra rehefa sabata tsisy azonao ina akana provision sy ny inona ntsony izay misy ara moa mbola miteny hoe ny izay marina ihany ko a ny jiosy a rehefa sabata dia zao metatra ihany ny zao kilometatra ihany lalana azo ny ale ary tsy mahazo manao efort miazakazaka satria miasa ny dikan'izany ary zany mihitsy nitranga nanaovan'ny romanina azy sabata ny ataony fanafihana tratra daholo zalahy legalista rehetrarehetra tsisy mitsoaka maty ho azy teo fotsiny zay fa eto moa zany ny mpianatra ny resahan' jesosy kristy fa tsy ny jiosy dia zay ny fandehany ka zany rehetrarehetra zany dia profa jodia ny resaka eto tompo fa tsy grande tribulation eran'izao tontolo izao
miresaka le zavatra fantaniny mpianatra mihitsy a i Jesosy Kristy amin'izany andrano izy dia izy fahoriana lehibe izay tsy mbola nisy toy izany hatr'izay ny andohan'izao tontolo izao ka mandraka kehitriny ary tsisy intsony ary raha tsy ho afoezina izany androany dia tsy misy nofo voavonjy a fa noho ny olom-boavonjy dia ho afoezina izany andro izany dia i Joseph le mpanao tantara jiosy ny teny fa tena matsiravina ny genosida nataon'ny romanina tamin'izany raha mandriky eran'ny jodi faritra ray manontolo aty atsimon'ny jerosalema manodidina ny atsimon'ny palestina manodidina ny jerosalema iny tena gravy tamin'izany dia izay koa ny resahany efa nyresahan'ny daniela toko faharoa ambin'ny folo hoe amin'izany andr'izany dia hitsangany mikaela andrindehibe izay mitsangana hiaro ny zanaky ny firenenao tanao zanaky ny firenenao jiosy ny resahany eto ary isy andro fahoriana izay tsy nisy tahaka azy hatr'izay nisy ny firenena jiosy ka hatramin'izany andro izany ary amin'izay dia ho afaka ny firenenao dia izay rehetra hita voasoratra ao amin'ny boky lay olom-boafidy ihany no tafavoaka ao amin'ny firenena sisa ripaka daholy verina fo ntsika amin'ny daniela satria tena ny famakinany daniela mihitsy ny angainy jesosy kristy amin'ity zavatra ity hilazany ny zavatra ho avy hiatra amin'ny israely fitsarana ny israely izay namono an'i jesosy kristy tsy netiny ino an'i jesosy kristy ny olom-boafidy resahany eto izany dia kristiana fa any jodi izany hoe ny ankamaroan'ny olona dia jiosy fa ny kristiana noho ny kristiana dia afoezina izany andro izany fa betsaka ny kristiana tsy mino hoe ny fidian'andriamanitra izy fa ivery fa izy noho ny fidian'andriamanitra mbola deba hafa koa izay fa eto izany mampiseho an'ilay izy hoe ho afoezina hoe mbola mamindra fo foana ny tompona dia ao anaty fitsarana ary tombona foana lay zavatra nitranga tany sodoma sy gomora hoe eo lay sodoma sy gomora raha misy dimapolo marina aho tsy ravaky io raha misy folo marina aho tsy ravaky io fa ravaky io fa lioloko avoakako mivoaka avy tao tsy ara ny fitsaraina ka le jiosy izay tsy netiny inao an'i jesosy kristy nanombo azy tamin'ny azy fijaliana noho ny tsaraina teo io le efa nyresahan'i jesosy kristy eo olao ny tranonareo tsy ninonny mpianatra izay tenin'i jesosy kristy izay dia izay namafisiny hoe izay ny zavatra hitranga ary josefa tena milaza fa nitranga daholo ireo zavatra rehetrarehetra ireo tenareo tokoa nitranga tamin'izany ka raha misy miteny aminareo hoe indro aty kristina indro ary izy aza mihiny izany ianareo fa isy kristy sandoka sy mpaminany sandoka hitsangana ka nyo famantarana lehibe sy fahagagana ary azo nataona ny olom-boafidy aza dia fitahany indro efa voalazako taminareo raha teo izany tamin'ny 91 ihany fotoana tokana fa tena nanao a presque isan'andro teny amin'ny 13 May foana tao arinan'io a dia ozy izy aho hoe za tsy hitolo lazany tsony raha ty Madagasikara ity satria tao arinan'io izay izany tena anisan'le nanongana Andratsiraka nandeha ny deuxième tour Ratsiraka za fialibera koa amin'io le avy natao ino ma natao empêchement dia Ratsiraka za fialibera indray mbola deuxième tour ho zay za tsy midineny 13 May tso mandrak'izay nandeha 2002 fa tsy nakeny ntsony a nandeha ny 2009 tsy makeny a 2000 tsy makeny zany ntsony a tsy makeny ntsony aho tamika 91 teny mpiry ny tenenana an'izany ho avyny amerikanina e tena mely antsika am'izay ho ny anavitra antsika ny amerikana satria mitady mpamonjy foana ny olona he tamy 2009 zany moa dia oy tsy tenena ary kristianina daholy a rehefa mafiny azy a mitady mpamonjy foana ny olona tady kristy tady mesia amonjy dia tonga ny kristy tsy antoka zary le izy zany anafaka anareo ka ola tonga dia miondrika eo amin'iny daholo ny olona rehetra dia mampitandrany jesosy kristy hoe e raha misy miteny aminareo hoe aty kristy na ary aza makany tsy izy zany tsy antoko zany zay miteny hoe amonjy sy anavitra rehetrarehetra fa misy foany zany raha vao krizy ny andro dia ny titandrazana nefa rehefa mahita an'io dia ozy hoe ah tena valim-bavaka mihitsy izany tena andao anaraka an'iny
Napiuman Jesu Kristi hoe ye tsy izy io. Ary na dia manao fahagagana sy famantarana ary izy dia tsy profo. Tsy profo amin'ny fitoriana mihitsy ny fahagagana sy famantarana. Ka mampiomana an'izany amin'ny olombofidy a Jesu Kristi eto. Tsy izany le izy dia manazava amin'izay izy izany satria miresaka le Kristi mpanavitra, miresaka le Mesia hamonjy. Ahoana fitrangan'io Mesia io rehefa mipotsy izy? Satria efa niteny aminareo fa tsy izany ary misy na ny mpino ara dia voafitany rehefa tsy miaina. Amin'izany raha misy miteny aminareo indro any an'efitra izy aza makany ianareo fa indro na indro amin'ny efitrano izy aza mino an'izany nareo. Fa tahaka ny tselatra avy any an-tsinanana ka hitatra any andrefana dia tahaka izany ny fihevian'ny zanak'olona izay toeran'ny faty any ny angonan'ny voromahely. Etsany izy milaza hoe ohatra izao le tena Kristy. Tsy ohatra n'le nahatongavany voalohany mangingina sy milamina dia raha taditsika tany anefitra tany amin'ny Jaona mpanao batisa Jesosy Kristy sy eo voalohany le nitenen'ny Jaona hoe ity ny zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisitra ny fahatoan'izao tontolo izao. Fa tsy ohatra izany tsony aza makany anefitra izany na any tany efitra na any an-trano efitra efitrandro izany raha raha koa ty efitra ny giasy ity. Fa rehefa tonga Jesosy Kristy ny fiaviany ho hitan'ny olona rehetra tonga dia miara-mahita daholo ny any an-tsinanana sy ny any andrefana. Fa eo izany mbola tsy azoko fa dia manaiky fotsiny hoe Andriamanitra le pahary izao tontolo izao le izy e. Fa raha boribory ny tany ahoana ny ahitan'ny olona ty an'ire raha avy aty izy mipotra? Tsy haiko, tsy fantatro fa izay aloha ny tenendra tonga dia miara-mahita daholo ny rehetrarehetra e. Miara-mahita daholo fa tsy misy hoe izay mahita ka ity le manavitra. Fa misy izany tamin'io andro fanafihan'ny romanina io izany a izay nieritreritra hoe izay laza hoe izay le Kristy izay manao magie fa vy manaraka anay fa izay le izy a fa tsy reny tsy ny le izy. Dia ozy izy ahoana izany ny famantarana an'io le fiavian'i Jesosy Kristy io ty amin'izay? Ozy izy hoe raha vao mahita voatoro ny voromahery eto a dia voatoro koa azo ny antsoa ny grika hoe voromahery. Fa voromahery tsy inona tsy mihinana faty fa ny voatoro ihany le misy miolana kely iny ny tendany reny ihany mihinana faty. Raha vao mididina izy izy dia tsy maintsy misy faty ao izay. Any tonga dia hitanao e rehefa tonga izy dia hitanao hoe tonga izy izay ny famantarana. Rehefa tonga izy dia izay iny izany izy fa tonga. Izay fotsiny fa tsisy famantarana firy andro na firy volana na firy taona aloha tsisy izany fa rehefa tonga izy hitanao. Rehefa hitanao eny amin'ny raha ho an'ny lanitra ny zanak'olona dia tonga izy izay ihany famantarana. Dia izay ka izay dikany io izay toerany faty ihany ny angonan'ny voromahery. Fa efatra andravanany tempolo teo izany mbola le Jodisy Samaria ny resaka eto amin'izay miditra amin'ny tempoly akaiky izy. Ty ny tena gravy ty ary nazara lazaiko anareo fa ny olakolana vao nanaiky an'ity. Tsy maintsy ampitahaintsika amin'ny zavatra voalaza ny testamenta taloha aloha voalaza eto izay vao ampitahaintsika koa amin'ny voalaza ny tantara izay vao mahazo azy tsika izay le lazaiko hoe faminaniana teleskopika. Raha vao afaka ny fahoriana amin'ireo andro ireo dia ho amazinina amin'ny masoandro ary tsy hazava ny volana ary iraraka eny amin'ny lanitra ny kintana dia hotsogozonona ny herin'ny lanitra. Amin'izay no iseho eny amin'ny lanitra ny famantarana ny zanak'olona ka hitomany ny firenena rehetra ambonin'ny tany ary ahita ny zanak'olona avy amin'ny hery sy voninahitra lehibe eny amin'ny raha ho an'ny lanitra izy ary iraraka aniraka ny anjelina izy miaraka amin'ny feon'ny trompetra mafy. Izy ireo dia hanangona ny olombofidiny avy any vazantany efatra hatramin'ny faravodilanitra rehetra. Raha vao afaka ny fahoriana amin'ireo andro ireo le voalaza teo izany vita izany ny fahiranony Jodi sy Jerosalema izay le hoe fanafahoriana amin'ireo andro ireo grande tribulation eto izany Jodi a sy Jerosalema. Dia ho amaizinina ny masoandro ary tsy hazava ny volana iraraka eny amin'ny lanitra ny kintana rozongozonona ny herin'ny lanitra. Mipetraka foana
Indro avy ny andro ny tompo andro loza sy fahavinirana ary firehetan'ny fahatezerana mba anafoanana ny tany sy andriganana ny mpanotatsoa ao fa nikitan'ny lanitra sy ireo telon'ny orefy aza dia tsy amira tsy mpamirapiratra amin'ny fahazavantsony masoandro dia mazinona fipisahana ny andro vorana dia tsy andra angarary zany hoe le babilôna zay mieritreritra azy ho tanàna lehibe sy tsara rehefa ho ravana io loza fahavonirany fireta fahatezerana andrianana mpanota dia izao le sary tenenin'ny mpaminany foana ka tsy le volana tena volana no raraka korsy ninona fa filazana tena andro maizina sy fahoriana be zany satria fandravana Isaia toko fahefatra amin'ny telopolo andininy fahefatra fandravana ny Edoma sy ny firenena rehetra fa ny fahatezeran'ny tompo dia amin'ny jentilisa rehetra ary mirehitra ny miara-rehetra amin'ny miaramilany rehetra ny fisafoahana dia hodidiny atao zavatra voahozina ireo ary atolo ny vonoana izay voavono amin'ireo dia ariana ka amofona ny amaimbony fatiny ary empo ny tendrombohitra azony rana holevona nitafiky ny lanitra rehetra ary aorina tahaka ny fangorona taratasy ny lanitra ny tafiny rehetra dia alazo tahaka ny falazon'ny ravina mihitsana avy amin'ny voaloboka ary tahaka ny ravina malazo mihitsana avy amin'ny tsy haiko io mampiseho rehefa ho resy zany Edoma sy ny firenena rehetra ny jentilisa rehetra dia izao no mitranga ny heriny rehetra zay eritrereti loery dia tsisy dikany fa rava eo anatrehan'la fitsaran'andriamanitra tsy afaka miaro azy zay ny dikan'io tompoko joela toko faharoa andinin'ny fahafolo zay nyresahana rehefa mamaky ny asan'ny apôstôly toko faharoa ianareo dia mahita averina io hoe mamoivoy ny manerana ny tanàna izy miazakazaka eny mandy izy mananika ny trano izy miresaka le miaramila andravy izy zany eto a ary miditra eo ambaravarankely toy ny mpangalatra izy eo anoloany dia miorooro ny tany ary mangozozo ny lanitra ary tonga maizina ny masoandro sy ny volana ary tsy mamirapiratra ny kintana eo anoloanyireo miaramila miazakazaka sy mananika trano ireo tsisy maizina ny fiainanao zay ny tiany olazainy fa tsy hoe isy problema kosmika be hitranga rehefa miverina jesosy fandravana ny tempolo ny resaka eto rehefa mijery ny asan'ny apôstôly toko faharoa ianao dia avery ny joely io a dia resahany reto zavatra reto nefa tsy izany no mitranga fa lay fiavian'ny fanahymasina ny resahany ao anatin'io zany hoe faharavan'ilay israely sy ny fivavahana israely rehetra tia ny tena miresaka manokana n'io zavatra ny resahany jesosy kristy io jeremia toko fahefatra andinin'ny faharoapolo ka hatramin'ny fahavalo amby roapolo a miresaka ny faharavan'ny tempolo io a efa nanovinan'iny jeremia zany fandravana amin'ny fanontina no ambara rava ny tany rehetra rava tampoka ny trano laiko io eny ravindray mpimaso monja ny ambaindaiko mandra-pahoviana reny mbola hitako ny faneva sy andrenesako feonanjomara fa adalany oloko za tsy mba fantany zaza tsy misaina izy sady tsy manam-pahalalana raha ny anao ratsy dia kinga izy fa raha nanao tsara kosa dia tsy fantany antsy zany mihitsy ve zavatra nahazo nataony tranga tamin'ny israely hojereko ny tany ka indro tsy nisy endrika izy sady foana ary lanitra koa indro tsy teo intsony ny fahazavany io le nresan' jesosy kristy a tiverina tany amin'le genesis toko voalohany andinin'ny faharoa tsy nisy endrika sady foana nojereko ny toy ny tendrombohitra ka indro ny orooro izy ary ny ozongozona ny avoana rehetra nijereko ka indro tsy nisy olona
Are efa nandositra ny voromanidina rehetra. Nijereka indry Karmela aza tonga tany efitra ary tanana rehetra dia rava teo anatrehan'ny tompo teo anoloan'ny firehetan'ny fahatezerana. Dia izao nolazain'ny tompo. Olao tany rehetra. Tanareo, io le nyresahan'i Jesosy Kristy hoe olao ny tanànanareo. Matio toko fahatelo amby roapolo andiny fahavalo amby telopolo. Izay le zavatra mitranga faharavan'ny tempoly. Nefa tsy dia olovoniko avokoa izy akory. Noho izany dia isaona ny tany ary tonga mainty ny lanitra ambony sady efa niteny izany a sady efa satria efa niteny izany a sady efa nikasa izany ka tsy hanenina na hanatsoaka izany. Io izany tany izany izy efa nilaza ny faminaninany aravan'ny tempoly. Izay no naverin'i Jesosy Kristy. Ka raha vao tsy mahay mamaky ny testamenta taloha ianao tsy mahita an'io dia laza fotsiny ianao raha vao manomboka mihetsiketsika any amin'ny galaksia any dia ozy ianao ah fa ho avy indray izy izay fa ho avy indray. Ndiny fahatelopolo ary amin'izany no iseho eny amin'ny lanitra ny famantarana ny zanak'olona ka hitomany ny firenena rehetra ambony tany ary ahitany zanak'olona avy amin'ny hery sy ny voninahitra lehibe amin'ny rahaon'ny lanitra izy. Ohatra ny lozika be iny amin'izay ary ny tompo fa tonga. Tena amin'ny resaka fiavian'ny tompo amin'izay io ozy izy iza ozy izy no miseho eny amin'ny lanitra. Famantarana ny zanak'olona. Raha tsy mamaky ny Daniela toko fafito andiny fahatelo ambin'ny folo ianao a. Dia tsy azonao efa zavatra hafa ny eritreretinao. Daniela toko fafito andinin'ny fahatelo ambin'ny folo. Sopapa meko anareo a, teneniny foana, Bible d'étude Semeur 2000, jereo anatin'iny fa ao anatin'iny a, manampy ny zavatra ny teneniko. Tsy manampy moa fa kely fotsiny teneniny. Mety azonao le izy raha tsy manatrika an'ity ianao. Dia milazan'izany. Fa apahany ihany izany fa betsaka amin'ny mpanoratra sy mpandika soratra masina mitovy hevitra amiko. Be lavitra noho izay koa ny tsy mitovy amiko a anisan'izany ianao. Ary mbola nahita tamin'ny fahitana tamin'ny alina ihany a fa indro nisy toy ny zanak'olona avy tamin'ny rahaon'ny lanitra. Ary nakeo amin'ny lanitra lahy antitra izy dia nampanatonina azy. Nomena fahefana sy voninahitra ary fanjakana izy mba hampanompony ny fokom-pirenena sy firenena ary ny samihafa fiteny rehetra azy. Ny fahefana dia fahefana mandrakizay ka tsy ho tapaka ary fanjakany tsy ho rava. Miresaka zanak'olona Daniela, miresaka ny fahefana io zanak'olona io amin'ny firenena rehetra amin'izao fotoana izao izy. Fa eo alohany io izy dia miteny hoe nisy toy ny zanak'olona avy tamin'ny rahaon'ny lanitra. Mipotry eto a, eo amin'ny lanitra. Avy amin'ny hery sy voninahitra lehibe raha ho an'ny lanitra. Fa nakaiza le zanak'olona? Nakeo amin'ilay lahy antitra izy dia nampanatonina azy. Dika izany tsy zanak'olona midina io fa zanak'olona miakatra mankany amin'ny ray miditra ao amin'ny voninahiny miditra ao amin'ny voninahiny satria vita ny fitsaran'ireo izay nanombo azy teo amin'ny azo fijaliana. Dia ireo ahita amin'izay fotoana izay hoe kay le ry le izy kay iny ihany lehibe voninahitra iny hitanay iny fa tsy mpisantoka araka ny eritreretanay azy. Jiosy reto milaza an'izay izy amin'ny fotoana aravan'ny tempoly a amin'izay fotoana izay no maka ny voninahin'i Jesosy Kristy. Sary ny eto afa tsy hoe izay izy voanaka fa niakatra ny nitsangana tamin'ny maty izy niakatra ny an-danitra efa ao amin'ny voninahiny foana fa iny izany ny sary anehoana koa ny faharavan'ny tempoly hoe tena Andriamanitra lehibe ka ilay nombontsika tamin'ny azo fijariana. Zakaria toko faharoa ambin'ny folo andiny fahafolo ka hatramin'ny faharoa ambin'ny folo. Any amin'ny testamenta taloha ny manany azahoana an'ireo. Izay ny antony ilanan'ny testamenta taloha. Reo mandehana izy mpantonga tao an-trano. Tonga dia nitabataba be vao nahita hoe kristianina izay. Izaho a tsisy ilana testamenta taloha tsono fa efa tonga Jesosy niny mahita an'ilay boky be dia be ny testamenta taloha izy. Tonga izao tokony dorana any daholo. Izaho ambony matory izany satria ny adony milalao hoe izaho zany mba miandry zalahyny ohatra azy. Tsisy ny teny zalahy fa endry be daholo. Zakaria toko faharoa ambin'ny folo andiny fahafolo ka hatramin'ny fahefatra ambin'ny folo. Ary ahidiko amin'ny taranak'i Davida sy amponina ny Jerosalema ny fanahin'ny fahasoavana sy ny fifonana ka hijery ahy izay nolefonina izy. Amin'iza ozy izy? Taranak'i Davida sy mponina ny Jerosalema. Dia rehefa mahazo ny fanahin'ny fahasoavana sy fifonana io izy dia hijery an'i Jesosy Kristy ilay nolefonina.
isonazy zay le mahatonga hoe tomandro firenendreo isonazy toy ny fisaonana zanakalaty koa izy tokany izy sady alahelo azy toy ny fahalovan'ny olona ny lamatoany amin'izany andro izany dia isy fisaonana lehibe any jerosalema toy ny fisaonana ho an'ny adadarimona tao amin'ny loasan'ny megido ary isaonany tany ka hitsitokatokana isam-pianakaviana itokana ny fianakaviany davida ary itokana ny vadin'ireo itokana ny fianakaviany natana ary itokana ny vadin'ireo itokana ny fianakaviany levy eto sy ny rehetrarehetra ny milaza ny amin'ny israely jiosy nitranga tamin'ny jiosy rehefa rava ny tempoly fa nisy ny verina tamin'ny tompo nisy ninon'i jesosy kristy tamin'ireny izay nidika an'le hoe ahitany zanak'olona izy dia hitomany izy a sy ny zavatra rehetra satria hitany tokoa ilay voninahitry jesosy kristy andiny faharoa amin'ny telopolo menara ny fanoharana ny aviavy raha vao mitsiry ny ratsany ka mandravina dia fantatrareo fefa akaiky ny lohataona dia tahaka izany koa ianareo raha vao hitanareo zany rehetra zany dia ao koa fantatrareo fa efa akaiky efa eo ambaravarana izy ny aviavy an'ny palestina amin'izao fotoana izao raha mankany frantsa nareo dia presque tsisy ravina ntsony ny azo rehetra satria ririnina fa ny palestina mbola misy ravina ny azo rehetra fa tsy ny aviavy ihany no mihitsandravina rehefa ririnina dia rehefa manitsiry ny ratsany ozy izy a dia efa lohataona izy zay dia efa te amontsiny izy zay fa ny aviavy koa dia ilazana foana ny israely amin'ny akapobeany lazana ny israely dia teto ilay nanozonany jesosy kristy ilay lay aviavy tao betani ka tsy lay aviavy ny olany hoe no na dia nitady efa nisy ravina lay izy dia te hihinana dia ka ny tsisy dia nozonina tsy resaka nohanana ny natonga jesosy kristy nanozona an'io fa mieritreritra izy hoe efa zavatra tokony ho masaka azo hohanina amin'izay hovonjena amin'izay ny israely satria efa nahita min'ny fahagagana rehetra nataony kanefa tsisy vo dia izay no nanozonany an'ny israely matio toko faraky ambe folo a raiky amin'ny roapolo andiny fahavalo ambe folo ka hatramin'ny faharoapolo zay ny resany n'iny aviavy iny ary raha vao mitrangy zany rehetrarehetra zany ozy izy zany hoe le miaramira romanina manodidina ny jodia manao fahirano ny jodia dia aoko fantatrareo fefa akaiky efa mbeo ambaravarana izy zany hoe ho avy ny fitsaranany jerosalema fa tsy hoe hiveriny jesosy a satria zay mantsy ny filazan'ny olona hoe grande tribulation dia miverina ny tompo fa grande tribulation eto mbola miresaka ny fandravana ny tempoly izy ary le eo ambaravarana tompoko dia haintsika tsara nge io e miandro fibebahana izy la nyresahany zakaria sy nyresahany daniela teo e afa miretsy jiosy reto amin'izay e zay le hoe ahitany zanak'olona miandro fibebahana izy ka tsy io foana ve ny andininy raisintsika rehefa mitorytsika e a apokalipsy toko fahatelo andininy faharoapolo iny efa mitsangana ambaravarana ka mandondona zay isaka mitenenina anao dia mieritreritra hoe efa teny ambaravarana mihitsy jesosy a ho avy izy zao a samy andro fibebahana izy ao rehefa mizany dia haintsika manao azy fa rehefa atao amin'ny matio dia ozy isika no efa ho avy mihitsy izy raha vao misy fahoriana lehibe tsy izany tompoko ny resahana io a dao tsika mila mahay mijery mahay mamaky tsara lazaiko aminareo marina tokoa tsy hitapitra zao taranaka izao mandra-patonga zany rehetrarehetra zany satria mirava ndraza ny fandravana ny tempoly izy dia ozy izy ny liberala zay tsy mihinny baiboly hoe diso jesosy teo ny veriny hoe tsy tapitry ty taranaka ity satria ny taranaka ray efapolo taona dia ho avy izy satria zay ny fandraisan'ny olona an'io hoe ho avy jesosy le andininy rehetra teo donc diso izy non ka tsy miresaka amin'ny fiverenany inge izy fa miresaka amin'ny fandravana ny tempoly e eo alohany izy miteny lazaiko aminareo marina tokoa amen andikany amin'ny teny grika amen legoumine zay nydikany ty amin'ny teny grika rehefa miteny an'izy dia miteny hoe tena zava-dehibe ty zavatra ho lazaiko anareo ty mila mitandrina tsara nareo fa zava-dehibe ty lazaiko ty mandra-patonga zany rehetra zany zany rehetra zany dia verintsika foana fa fahirano ny joda sy ny faharavanany fandravanany jerosalema ary ny fandravanany tempoly zany rehetrarehetra zany taranaka dia efapolo taona eo eo telopolo taona teo zany jesosy kristy no niteny an'io dia efapolo taona tao arinan'io nitrangany taona fitopolo rava ny tempoly rava ny tempoly ary nitantara rehetra dia manamariny zany io zany zay zany vaovaovaly le fanontaniana voalohany hoe roviana ny andro
atateraka an'izany. Lasa ao aminay ny andro atongava an'izany. Tsy tapitra ity taranaka ity izany hoe eo amin'ny 40 taona teo eo. De miditra teteza mita amin'izay izy alohan'ny amandiny fanontaniana faharoa hoe lanitra sy ny tany dia olevina fa ny teniko tsy mba olevina. Teteza mita io dia milaza hoe zay voalaza rehetra momba ny tempoly teo hoe horava ny tempoly isy fanafihana ady loza matsiravina azo ny Jerosalema zay ny lazaiko ny vavako momba ny fiverenako zay ho lazaiko rehefa avy eo dia teny marina tsy maintsy ho tanteraka fa mety olevina ny lanitra sy ny tany fa ny teniko a tsy levina tsy maintsy tanteraka zavatra teneniko manamafy izy ary ho atsika dia ny fahitantsika ny fahataterahan'ny faminaniana momba faravan'ny Jerosalema dia ho anahy aloha moi dia fanantenana lehibe hoe tsy maintsy ho tanteraka koa ny fiverenan'i Jesosy Kristy tsy maintsy hiverina izy ary ty ho resantsika manaraka ity izany fiverenan'izany hiditra amin'ny fiavian'ny tompo amin'izay arytsika izao aitsika vao miditra amin'ny fiavian'ny tompo fa amin'izany andro sioro izany tsy misy malalana dia ny anjely lanitra ary na ny zanaka aza afa-tsy ny ray ihany izay rehefa miresaka ny Jerosalema izy dia ozy hoe d'ici 40 ans fa rehefa miresaka amin'ny fiaviana izy dia ozy hoe tsisy malala na ny anjely aza na ny zanaka aza manahirana ihany io rehefa ny andro sora izany a dia io valina fanontaniana faharoa hoe ehe tsy fantatrareo izany tsisy famantarana izany tsy fantatra ao izany efa nylazaintsika teo io le fanontaniana faharoa hoe izay famantarana ny fihevianao sy fahataperan'izao tontolo izao fa valiny tsisy mahafantatra tsy misy mahalala fa ny datiny faharavalin'ny tempoly nefa dia fantatra préciseny tsara mihitsy hoe tapitra tsy tapitra ity taranaka ity zany hoe d'ici 40 ans dia ny teny izy hoe zanaka io zao fanontaniana io zao mety anitikitika anareo fa tsy dia hisy olana loatra la fiverenany sy ny anina hoe tsy malala tokoa ve izy no jereo fa ny ilazany azy eto hoe zanaka ny ilazany dia hoe miankina amin'nyray izy amin'ny zavatra rehetra andriamanitra izy fa andriamanitra miankina amin'nyrainy rehefa miteny ny rany hoe lasa amin'izay ianao dia lasa izy iverina ary mbola tsy miteny ny rainy a dia tsy izy no mialohan'izany na andriamanitra ary izy tetokoa moa maolombelona azy fa ity dia profy mamilaza hoe tena marina izany zavatra nytantarain'i Jesosy Kristy rehetrarehetra teo fa tsy zavatra niforonin'ny kristianina fotsiny anindraindranan'i Jesosy fa raha vao zavatra foronina anindraindranan'i Jesosy fotsiny io dia tsy nametraka an'io ny kristianina hoe aika tsy mahalala ny andro verenany kory kay la zanaka fa tsy le tsy mahalala ny zava-dehibe eto fa le zanaka hoe miankina amin'nyray izy rehefa tonga ny fotoanany ray dia tonga ny fotoanany tahaka ny tamin'ny andro noa dia ho tahaka izany koa ny fiaviany zanak'olona tahaka ny tamin'ny andro mialohany safidrany koa raha nihinana sy ny sotro ny olona ary napakabady sy namoaka ny ampakarina mandra-piavin'izay andro idiranao atao amin'ny samby fiara ary tsy nahafantatra izy ireo raha tsy tonga ny safidrano izay nandringanana ny olona rehetra dia tahaka izany ny fiavian'ny zanak'olona andro noa zava-dehibe io sary andro noa tahaka ny tamin'ny andro noa manao fanoharana kely izy izany eto a andro noa sy ny fiavian'ny zanak'olona fotoana ny resahany satria io ny fanontaniana roviana ny andro atongavan'izany ohatra ny tamin'ny andro noa ozy izy fa tsy endrika akory tsy forma zany fa fotoana inona ny zavatra nitraka tamin'ny andro noa milamina sy miadana ny olona nanao fety napakabady namoaka paikarina sy ny rehetrarehetra milamina ny olona fa tsy le matahotra hoe misy ady na matahotra hoe misy horohorontany na matahotra hoe misy mosary fa milamina ny olona miadana ny olona tahaka izany fihevian'ny zanak'olona ozy izy tahaka izany rehefa ianao le milamina tsara iny tonga izy fa tsy le ianao le matahotahotra ny horohorontany sy ny ady iny ary tampoka be ho any rehetra zany tsisy nahalala ozy izy ny olona rehetra raha tsy efa niditra izy tampoka be tsisy mahafantatra fa ho any rinoa kosa tsy tampoka le izy satria izy efa niomana efa namboatra samby fiara izy ny olona meme azy fotsiny ina ary ty samby fiara ty ampivoatanana be atapitendrimbohatra ty tadio tamin'izany mbola tsisy orana mihitsy a tsy nisy akory ny orana
Zavnoos is in de Fukanante mantra, mandien aan tan. Fate tampka. Wandrunuali is tampka, satifat en fa. Waf is af en toe. If aan ten in nas. If aan human atamsanis. Van een ombutta sam fiaris. For when you laret at tampka pits en apus nieuw. De tiku. Hey, van reis aan nul en nieuw. Nanzavna un sassan. No! Ita le sambu, ile sambu miaka te eno ato natrano ato. Ai, ile sambu. Nyumra na afpe. Fatsoe manzavu na le sambu kuri. Yeo yani u. Fa, ntila zainete zoe mbula miaraka nfufu. Sintima na patunga say. Chisimite, ah, tikia pinreta te miaraka ato. Fa, rafata tikio. Tereo tsa rafo, fata tikio. Rafa kapitsu nuavu ni, fa, wavu ntumpu. Te miaraka daol tika reta reta. Ti miaraka mtipindu zaan tiki. Fali isi tifatata mbola miaraka daol ufufundi, sinti ufufundi. Tini tika zaan. Ari am zaan isi rolane zaan rai uraisa na nrai afiel. Ari isi rufavu manudu na fikusu ambari nrai uraisa na nrai afiel. Te yu. Yule sari. Te tita ti yile rai falas rai tafielio. Manso tsot fa yeo tafiela teo yan. Ari nakaiza risi teo. No! Ita le sambu, ita le ulla wat is esan, nitila sa ina onat nuit is owe, bola miaraka nfufun tsinti, alua ni, atugafan sana kul. Sati le ftonan resan, miarak. Le raisina san fufun zia, le raita tafiela tfufun zi, fa miarak is bola miaraka tane tram, tsi miankanam niasa to yu, metum tuv niasa to nou. Samianetsa fatsy votery mifofontsy daholy mety tovo ny asa taonao manodina fikso ambara ny olona mitoto vary izay moa ny tena dikany ohatra ny fitotoana vary dia le andeha vavy ny mpanao an'ireny mpanompo vavy no manao an'io fa tsy ny olona rehetra tsy miankina amin'ny saranga zany na ambony saranga anao na ambany dia misy vovonjy ary misy tsofofontsy tsy miankina amin'ny fananana ty izao lehilahy ty vehivavy lasa daholy tsy miankina amin'izany ny famonjena izay ny dikany hoe rehetra rehefa miteny rehetra amin'ny baiboly saranga rehetra ny asa rehetra ny saikisa rehetra dia mitovy daholy fa zay mino no raisina tsy miankina amin'izay zany ny famonjena izay ny tiany olazaina tompo fa tsy hoe nanjavona le anankiray teo ny resaka zavatra taony no resahany eo anatiny io satria hita ny fiangiana le sambo hita le sambo iny le sambo fa miainga dia ho hitantsika ohatr'izay izay ny lazai ny romanina toko fahavalo hoe izao rehetra izao izy izy izao zavatra ary rehetra izao dia misento mandra-pisehoniny ireo zanak'andriamanitra dia ho hita amin'izay izay miakatra iny ay tena zanak'andriamanitra tokoa le ry satjereo ntsika samy miainga ety na hoe ah ihany nakay tsy izy akory satria tsy tafainga tety izy dia eto amin'izay izy ty amin'izay ny leso ny tantara amin'izany miambeny ianareo fa tsy fantatrareo izay avy avy andro evininy tompo tsy fantatrareo dika zany tsisy nafamantarana azy izay ny tsokevitra lazainy hoe mila miambina mandrakariva aza miandry famantarana fa raha fantatrao misy famantarana io a tsy maintsy manao zavatra ianao mifandraika amin'iny fa tsy ohatra ny fiainanao isan'andro zay foana zao maromaro izy zay tatao amin'ny tatoato tamin'ny facebook ihona ny ataonao raha tonga ny tompo dia manao ny fo fanaoko isan'andro ihany a satria zahay fa miambina fa rehefa tsy miambina ianao ihona ny ataonao rehefa tonga ny tompo dia miova ny fanaonao ivavaka be amin'izay aho amaky baiboly amin'izay aho anao an'izao amin'izay ah tompo olona mila olona authentique le fiainanao isan'andro iny iny ny andrasany aminao marika toko fahatelo ambin'ny folo zao indray ny resa marika momban'io averiny indroa mihitsy ilay miambena miambena ianareo fa tsy fantatrareo izay andro evin'ny tompo na ho ariva na ho mamatonalina na maneno koa na maraina fa ndrao avy tampoka izy ka mahita anareo matory ary izay lazaiko aminareo dia lazaiko amin'ny olona rehetra koa miambena na anareo na ny olona rehetra miambena fa ho avy tampoka io tsisy famantarany tompoko ay aoko fantatrareo zao raha fantatry ny tompontrany ny fitaom-pihevenana amin'ny alina izay atongava mpangalatra dia ny ambina izy ka tsy namelany trano novakiana
nu is aan mijn man ook weer naar de farm nu raadje puzen naar hun even zijn na kool jullie en de zaak teo. Het is normaal dat mensen fien aan horen wat dat toe waaf is. Farami ambre no te wat er niet fien aan ons zo in een fien aan horen voor waaf is na een roan na rapiet zo na vakanten rein aan meer ton te wat er niet aan. Jullie zijn van tien aan ani en die in fa en op teel pool katam farom bij van pool teo a ni fien fien ni zijn na kool tamk. Pangala ta tampka fona ni atugavan. Ye, tatu watu izi alun nisutona maplaza, yani. Famatizi maplaza, mafu kukunu eno izi zai. Famnikapea ni ya, chapuzi na ufona ni. Te watu zai kuzi izi nifia finza. Na kul, chisi famatara na sani. Weifu kentani eno te famisi famatara ni. Isi pangala teno wa ratu anwa. Cheku, mbola tina itapufava kapele. Tata na sani ya lue. Tampka. Fa rifa miuma ni nao, det stamp kusasa sote fa zaifia ni nao, fa ni anfu ni nao. Dikia zan tumisfa matara na fivin, tizan titran tizan det titrafan jinda nuni filmaret. Matitu kufa tu amropul sfa ti mbropul, irwa fa matara na fivin tump. Tereva foka fona kai tisfa matara na kurleis, akavita kapiti sio tizan. Tis, fa. Fantat zei het aan mij, maar nee, fa, jullie fa tungis, de fa tungis toe, de fatat zoe waaf is zei. Vita zijn zei en resa kiezen, tis zijn, tis fa matara nu fa tunga tampka waas, futsu no tampangala teu wa, fa, mila miambne nou, de etom zei zijn, maar psion tike letawe miambne. De amnela lang fa nuaran en ila zijn, ja, voluan. Iza mumpan op matux manatsaina zijn, ten den tupuni, ifen panupun, ban meas resa kafar op ton. Sambat sampanup san raven tumpun kamaitas manatatirak san. Lase kom na romarnat kufa uten renu panapa kamfananan retis ya vio. Faram ten anakapuku sampanup ratsfanae ma arta yelan tump. Kam kap kampanup naman ya admiaramina na samsutom pumam. De waven tump sampanup san ya mnean tretia puizit. Siam nurse its fatan. Ka upkapu en mafisa tuminan zara. Miara kampetara filati, an nuis fitumanina si, fiktua nifi. Bola yana tamumba ni fa, fanovanetuita na fanwaran tik, fa, tuwa te umeku futu ni watron patan tuwa te teretika lizwe, nispanup zanya umen tupni andraikt, satiu tupni u, hande, ni andraikta umenias te amana, andre panupu namani, anime sakafu mpanupu, amftona nuzisi. Nendin fati mbefa pulsfa ina mbefa pulwa le panupu na no tsara ni andraikini. Nani me tsara ni andraikini ya. Fa manupu kam nendin fa falo mbefa pulu katamfarki ya mtima pulwa. Tene tontipa mnupu tikusa mamelten. Mamu, mfuki, ari, mapiasa ni afa futsi njani ya kapuwa nile panupu nama ni ya. Zainu atonfa zi afale ya zi ya ntatiavun. Mandita nzeftona reta reta rebo la tion tupuni. Wata ni amfiyantu tikia, amsoftoni sozani. Te mfolua niya, amtile nano tsara ni ndrekintia, te maas falpti uzizizi. Falpti azu ntisowe, anapaka nfanana na reti zanwe, izi nulasa itante na nfanana nlai, tupuni. Nifanza kani le tupuni miti, ari usambata. Sambata uzizi ya, se ula tata ntupuni ya, amsoftoni sayi. Fale farukusa tapatapan sain tikenu kapua na mafis len fakitsika teo fa tena tikenu amten cricket we tapatapan tete an bitch ari atoni mtuve mfarse sidi panura tanal le petsara velatsi an tokfatelo 20 resan fona we loza nareo farse panura talana petsara velatsi zany we mtuve mbreny enao ra ohatra ka tsimano tsara ni andraikitra ho verena tsika any ndrefa veo fa izay zany dikany ny fanoarana voalohany iny aloha tsimjanely tsika satria manjary taraikina reo dia misy olona tena tsy maintsy mandeha satria mbola nao zavatra raha riva toko fa dimy amby roapolo tsika izao andiny voalohany amin'izany ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny virijiny folo izay nitondra fanalany ka ny ainga mba hitsena mpapakatra ny dimy tamin'ireo dia atala fa ny dimy kosa dia endry fanandray ny fanalany ny adala nefa tsy nitolotra solika fiandry ny endry kosa dia nitondra solika atao anatin'ny fitondrana azy sy ny fanalany ary raha nahalitera mpampiakatra dia samy rendremana izy rehetra ka natory nohony nefa noho ny sasakalina dia nisy antso hoe iny ny mpapakatra
ntsagana mba itsena azy dia nitsanga ireo virijiny rehetra ireo ka samy nanamboatra ny fanalany dia hoy ny adala tamin'ny endry mba homeo kely amin'nysoloka reo zahay fa efa ho fata ny fanalanay fa namaly azy ireo ny endry hoe tsia tsy ampy ho anareo sy ho anay sy ho anareo nenay fa mandehana makany ampivarotra ka min'ny fidiana ho anareo nefa raha mbola lasa mividy izy ireo dia tonga mpapakatra ary zay fa vonona dia niara-niditra taminy tao amin'ny fampakaram-bady dia narindrina nyvaravarana taorian'izay vao tonga reo virijiny sisa ka nyteny hoe tompokotompoko vay zahay fa hoy izy hoe lazaiko aminareo marina tokoa tsy fantatra ianareo koa amin'izany miambeny ianareo hitanao verina foana fa tsy fantatra reo na ny andro na ny ora io zany lay tena afatra tiany ampitainy miambena inona ndikan'izany amin'ny akapehany olona mitady foana anao alegoria an'ity nefa fanoarany ity ny atao hoe alegoria dia zao raha isinao tsirairay daholo lay izy a dia adikanao ara-panahy fa za tsy mandika anazy ara-panahy fa tonga dia mamaky fotsiny dia manatsoaka le hevitra anankiray tiany ampitaina hoe inona ndikany atao hoe miambina satria zay io miambena ianareo satria tsy fantatrareo na ny andro na ny ora voalohany aloha izy anaky folo samy virijiny aoa tamin'izany ny virijiny rehefa tsy manambady ianao dia raisina hoe virijiny e tsy ohatra ny amin'izao tsony zany hoe na tsy manambady ara dia efa mba nangalam-pihinana tany fa zay tsy manambady dia virijiny samy nasaina ry zareo zay anaky folo samy manana fanala mitovy daholo zany izy anaky folo mitovy zavatra rehetra samy natory aoa samy rendremana izy dia natory izy rehetra fa tsy hoe ny sasany tsy natory dia sasany natory samy natory izy rehetra fa ny mahasamy hafa azy a la endry na ntsoina hoe malina zay ny tena azo raisina kokoa ao anatin'io hoe malina sensé ny omana ny amin'ny fahatarana izy hoe mety ho tara ny tompoko vao hiverina dia nitondra soloka fiandry izy zay zany mahasamy hafa azy tena hitantsika lazainy teo mihitsy ny hoe ndray ozy izy tsy nitondra fa ndray nitondra ny fanalany a dia nitondra solika fanampiny ko izy a ho anazy fa le dimy adala kosa tsy niomana ny eritreretiny hoe tonga dia ho avy iny rangah tsisy ananovanay an'izany fa rehefa tonga izy iteo ihany zay atao dia tsy nanana ny nananan'le dimy endry izy ity tsy nanana le fiandro io mety kokoa noho le hoe fitaiza ary le solika io fiandro io tsy azo zaraina manjary tsy manana zany le ray raha zaraina am'le ray fa personnel samy manana ny azy io satria samy manana ny fomba hiandrasany an'le tompony vokany a tafiditra le dimy endry aitsika tsara fa le dimy adala tsy tafiditra fa tavela tety ivelany andiny faraky ambe folo dia misy zavatra tsy tsara ao maria atsika fa atsika mahazo n'le izy ty lakileanyzany taorinan'izany vao tonga reo virijiny sisa ka ny teniny hoe tompoko tompoko vay zahay dia hoy izy hoe lazaiko aminareo marina tokoa tsy fantatro ianareo taizany efa nahitantsika an'io matio toko fafito andiny faroa ambyroapolo sy fatelo ambyroapolo maro ny laza amiko amin'izany andro zany hoe tompoko tompoko io tsy efa naminany tamin'ny anaranao ve zahay tsy efa namoaka demini tamin'ny anaranao ve zahay tsy efa nanao asa lehibe maro tamin'ny anaranao ve zahay dia ambarako amin'ny marina hoe tsy fantatro akory ianareo hatr'izay hatr'izay melamiko ianareo mpanao meloka na tsy mpanao marina eo alohan'io izy miteny hoe tsy rehetra manao amiko hoe tompokotompoko no hiditra fiazakan'andriamanitra fa izay manao ny zay zany tsy nanana ny reto zay zany tsy nanana ny reto reto zany manao tompokotompoko fotsiny tovy zany ny tenin'ireo te hiditra tompokotompoko va izay fa navalin'ny tompony azy koa mitovy tsy fantatro nareo gravy a tsy fantatro nareo dia inona amin'izay zany tsoantsika inona zany le soloka fiandry raha eto ny raisintsika izy sotrika fiandry zany le tsy nanana n'le tsy tafiditra ny fanaovana ny sitrapon'andriamanitra tsy izay rehetra manao amiko hoe tompokotompoko no hiditra fanjakan'andriamanitra fa izay manao ny sitrapon'ny raiko zay any an-danitra fa maro ny anao amiko hoe tompokotompoko satria manao asan'andriamanitra be dia be izy kanefany tsy nananany koa dia ny famelan-keloka mbola zay ny hitan'ilay tompony hoe mialamiko ianareo mpanao meloka mbola mpanao meloko ianareo satria tsy voavela eloka zay zany mahasamy hafa anyreto virijiny adaly reto amin'ny endry io le solika fitaiza tsy nananany dia io le teneny hoe ka am'izany membena ianareo fa tsy fantatrareo na ny andro na ny oro zao
ratsimana ni nao, te afaka mfirna mniu. Mfaneke nao, Jesu Christi, nisitapuna ndemanta, te nifininu tiki anzanan. Sain sitapuna ndemanta. Te faminoze nao, te maasfamela keluka. Aza manjeni ni andru lava. Wesh, ito yane, reva mfirna isi, vetsi, yarakam, sevi, beba kisai, ti anaptone nao, tampu kisani, ti isi famatara nsani, fa waftun pangala tisi. Tsis famatarana ni fiafin tumpo. Fanuarana fatelo. Fanfanjakalanta te taka ni ula rei se mandea ne tan lafta kani ansu panupu ni tena nulta zreo fananan. Kan rei nume entaleta dimin, rei taleta rua, rei taleta rei. Sami arakan faiza manon ni avi. Yawa. Te lasa nande izi. Ave tante lasa le nandre taleta tim kana piasan de nas tumbun taleta tim yafis tu izan kule nandre taleta ru de nas tumbun ru arle nandre taleta raikusa de lasa ni atatan kana nafna fulan tumbun tau nuniela de tungan tumbun re panumpreo ari na pamokas re ni am fulan nuna nantre le nandre taleta tim de ntura taleta tim yafaku kante nwe tup taleta tim na tultrawa indu nas taleta timi tumbun timi afa wintupun tam tsar zandry panompo tsara sady matoky natoky tam kely anao dia hitandreko mpanapaka ambe midira amin'ny fifalian'ny tomponao nanantona koa ilay nandreny taleta roa dia niteny hoe tompoko taleta roa no natolotra ho ahy indro nahazo taleta roa hafa wintupun tam tsar zandry panompo tsara sady matoky natoky tam kely anao ka tandreko mpanapaka ambe midira amin'ny fifalian'ny tomponao fa nony nanantona kosa ilay nandre taleta ray dia nilaza hoe tompoko fantatro fa olona mila voatsiary ianao ary mitsinjy amin'izay tsy namafazanao sady manangona eny amin'ny tsinanelezanao dia natao hatra ka lasa nanafina ny taletanao tao anaty tany indro lasanao ny ianao ary ny tompony dia namaly azy hoery mpanompo ratsy sady malaina efa fantatra ao fa mitsinjy eny amin'izay tsy namafazako a ary manangona eny amin'izay tsinanelezako ka tokony nametraka ny volako tany amin'ny mpampisamboly ianao ka rehefa tonga dia andray ny ahy miaraka amin'ny zanabola ka alao eny amin'ny amin'ny taleta dia omeo zafa dia omeo ilay manana taleta folo fa izay rehetra manana dia omena ka anambe ary izay tsy manana kosa na dia izay ananana aza dia alaina aminy ary ario any amaizina ny velan'ny mpanompo tsy mahasoa any nisy fitomaniana sy fikotroanify voalohany indrindra rehefa makentikitsika mila fantatsika aloha ny atao hoe taleta ny atao hoe taleta dia eninarivo denari na enimpolo farantsa tamin'izany zany ny denari ray a hitantsika tamin'ny heriny a fa karaman'olona ray andro denari ray dika zany a ny eninarivo denari ao zany dia karaman'olona folo taona io no napetraky la tompony amin'nyreto mpanompo reto farafakeliny a ndray moa zany dimapolo taona ndray roapolo taona ndray folo taona fa nale kely indrindra ary nahazo be dehibe mihitsiny a ho an'ilay mpanompony mandra-patonga anazy mandra-patseho anazy mandritra ny tsy maheo azy satria andeha la tompony amin'io dia nametraka andraikitra izy a alohan'izay ary io andraikitra io arakaraka fahaiza manaony vakitsika teo zay a araka fahaiza manaony mahatonga hoe ianao meko an'izao satria fantatro fa izy mahavita an'izao a dia ianao meko an'izao satria izao ny vitany saingy io a dia ampiasaina ho an'ny fanjakany la tompony ihany zay ny ampiasaina an'io zay ny natonga ry zareo namerina an'la izy rehefa vita le taleta dia namerina satria ampiasaina ho amin'ny fanjakany ihany io rehefa miverina ny tompo dia zao ny zavatra hitranga zao ny fanontaniana apetraky ny tompo aminao ahoana ny avalinao an'izao nataonao inona zay nomeko anao nataonao inona zay nomeko anao nomeny voalohany aloha ny jaona toko fahatelo andinin'ny fahenina ambin'ny folo a ny zanany ny fiainana mandrakizay famonjena ny ina koa fahasoavana fa eo amin'izay fameza-pasoavana fahaiza manaonao ny fotoananao nataonao inona ahoana ny avalinao an'izay zay le nomeny tompo anao le fantazisantsika teo jean trois seize dia le fampianarana tamin'ny heriny a no mamaly anazy satria amin'iny zany le valipiti amin'izao ny atao hoe miandry ny tompo zany dia zao ny fandehany tsy mipetrapetra potsiny hoe miandry dia ay miandry zany e aiza ianao
miandry izay mandrapatonga anao. Aha, tsy mipetrapetra potsa za miandry izany, fa miasa ary mampiasa izay zavatra nomeny tompo anao. Mampiasa izay zavatra nomeny anao. Ary mampiasa izany ho an'ny fanjakany fa tsy ho anao. Fa ho an'ny fanjakany. Rehefa avy eo ny iny lasanao ihany e, satria anao tafiditra ao amin'ilay fanjakana. Fa tsy ho anao fa ho anazy. Ary tsy ny amelo tena fa na ampiasa ny hafa tsy izay ny tanjony. Ohatra an'ilay fanoharana voalohany. Hoe nataonao nampiasaina ho anao fotsiny ilay izy. Fa ampiasaina amelomana ny hafa ilay izy. Ampiasaina araka ny sitrapon'Andriamanitra ity ilay virijiny folo. Izay zavatra nomeny tompo anao ampiasaina araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ary rehefa ampiasainao iny a dia mitombo. Mitombo. Doublé mihitsy izy farafahakeliny eto raha tsy zato eny. Ary rehefa miverina ny tompo nefany a dia lasa anao ihany ilay izy. Satria izay anazy dia anao daholy. Lasa anao ihany ilay izy. Fa tsy anao ilay izy aloha raha mbola ety ambonin'ny tany ianao fa ampiasainao ho anazy. Izay izany dikany atao hoe miandry ny tompo manao an'izany zavatra izany. Fa tsy apetraka hoe ay hita eo raha ho avy izy. Ka raha vao tsy izay no mitranga, raha vao tsy miambina ianao, rehefa tsy ampiasainao izay homeny ny tompo anao, dia tavelany ivelany ianao. Izay. Tavelany ivelany ianao. Tapatapahana ozy izy tamin'ilay fanoharana voalohany a. Fanoharana faharoa, fitomanina sy fikotroana ify. Izany miandry ianao. Ary dia ho hitantsika ny farany. Miditra ny fitsarana farany amin'izay tsika izay ozy hoe tsy fanoharany ity fa tena izy. Ohatr'izay ihany ny anaovantsika azy a. Ataontsika aingakaingana satria noho ny adisoko ihany a satria tara. Andiny faraka amin'ny telopolo. Ary raha tonga amin'ny voninahiny zanak'olona miaraka amin'ny anjely rehetra dia hipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianan'ny voninahiny izy. Eto izany izay vao tonga ilay zanak'olona miaraka amin'ny anjely. Mipetraka eo amin'ny seza fiandrianan'ny voninahiny izy ary voriana eo anatrehan'ny firenena rehetra dia hanafaka azy ireo izy tahaka ny mpiandriondry manavaka ny ondry amin'ny osy. Ka ametraka ny ondry eo amin'ny akavanany izy fa ny osy kosa eo amin'ny akaviany. Amin'izay mpanjaka dia ilaza amin'izay eo amin'ny akavanany hoe avianareo izay nitahiny raiko mandovany fanjakana izay voahomana ho anareo hatr'izay nanorenany izao tontolo izao. Fanoana dia nomenareo hoanina, nangetaheta dia nampisotroanareo, ny vahiny dia napetranoanareo, tsy nanakitafy dia napekanjonareo, narary dia nitsabonareo, tao an-tranomaizina dia nivaingonareo. Ary amaly aza marina ka iteny hoe tompoko, oviana ny hitanay nony ianao ka nomena ihanina, nanangetaheta ka nampisotroanay, ary oviana ny hitanay ny vahiny ianao ka napetranoanay, na tsy nanakitafy ka napekanjonay. Oviana koa ny hitanay narary ianao natao an-tranomaizina ka nivainginay. Dia amaly ny mpanjaka ka iteny aminy hoe lazaiko aminareo marina tokoa arak'izay efa nataonareo tamin'iray amin'ireo rahalahiko kely indrindra ireo no nataonareo tamiko. Ilazandray eo amin'ny akaviany kosa izy hoe mialamiko ianareo izay voahozina ho any amin'ny afo maharitra mandrakizay izay voavoatra ho an'ny devoly sy ny anjelina. Fanoana nefa tsy nomenareo hoanina, nangetaheta nefa tsy nampisotranareo, vahiny nefa tsy napetranonareo, tsy nitafy nefa tsy napekanjonareo, narary sy tao an-tranomaizina nefa tsy mba nivanginareo. Ary amaly kosa ireo hoe tompoko viana ny hitanay nony ianao na nangetaheta na ny vahiny na tsy nitafy na narary na tao an-tranomaizina ka tsy mba nanompo anao izahay. Fa izy amaly azy ireo hoe lazaiko aminareo marina tokoa arak'izay tsy nataonareo tamin'ireo kely indridry reto no tsy mba nataonareo tampoko. Ary ireo dia hiala ho any amin'ny fampijaliana mandrakizay fa ny marina ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Io ilay lazaiko hoe tsy tena fanoharana ity fa tena filazana mihitsy ny fitsarana farany. Satria izao mafilazana azy, tena ny zanak'olona mihitsy no lazainy hoe mpitsara sy mpanjaka eto. Zanak'olona mihitsy no mpitsara sy ny mpanjaka araka ny voalaza amin'ny Baiboly. Dia rehefa mitonga izy a no mitrangy izay fitsarana farany izay lazainy teo. Dia ny ohatra mataony fotsiny dia hoe ohatra ny mpiandriondry a manavaka ny ondry sy ny osy. Any Palestina sarotra kokoa manavaka ny ondry sy ny osy satria mitovy izy. Dia ny firenena rehetra ny tsaraina eto izay koa izany mahafitsarana farany azy satria voalazana eo hoe
ny firenena rehetra ny tsaraina fa tsy ny zanak'Israely ady. Dia ny olona amin'izay fotoana izay mizara roa foana, tsisy ny anelanelany hoe zara nga eto ampovoany aho, fa na ianao ondry na ianao osy, na ianao izy na ianao tsy izy. Dia ilay voalohany a dia nahazo fahefana sy fanjakana foana ilay voalohany ilay ondry izany, ilay nahazo fitahiana. Ary io fanjakana io dia efa voavoatra ho anazy hatramin'ny nanorenana izao tontolo izao. Tsy miankina amin'ny ataony ity izany fa efa nomanina ho anazy mihitsy a io zavatra io. Ny andrasan'ny tompo, le hoe nona tsy nomenareo ana, nomena nomenareo ana sy loatra izany dia fifadikanina. Ity tompoko ny atao hoe fifadikanina ireo zavatra ireo fa tsy le zavatra ireny. Isaia toko fahavalo amby dimampolo andininy fahafito, vakiko mandomboka amin'ny andininy fahaenina izy azahoantsika azy. Tsy izao va ny fifadiana izay ankasitrahako, jeune izy amin'ny teny frantsay, tsy izao ve ny fifadiana izay ankasitrahako, ny amahany famatoran'ny faharatsiana sy amboraka ny fehin'ny zioka sy andefa ny ampahoriana ho afaka ary ny anapatapaka ny zioka rehetra. Izao ny fa fifadiana ankasitrahako, izara ny mofinao aminona, apetrahany ny oromanjenjena, anafihinao izay hitanao mitanjaka ka tsy irombelona amin'ny rairaha aminao ianao. Raha tsy izany dia hiposaka tahaka ny fahazavana, raha izany noho izy dia hiposaka tahaka ny fahazavany marina ny fahazavanao ary tonga faingana ny fahasitranana, ny fahamarinanao no hialoha lalana anao ary ny voninahitry ny tompo no ho vody lalanao. Tanareo, rehefa manao an'izay ho ianao izy izy tena mahazo famonjena, mahazo fankasitrahana, mahazo fanamarinana rehefa manao an'io le nyresahan'i Jesosy Kristy, noana menareo anina, noana nomenareo anina, fahiny any menapetranonareo, tsy nanakitafy nampitafianareo sy ny sisa rehetrarehetra teo. Ary marina dia izao, tsy napoziny, taiza ianao ny tanenanao an'izany ozy izy? Marina, tsy mbola hitanenanao an'izany ingena satria ny antony maninona? Ry zareo rehefa manao zavatra dia manao ampitiavana izy, tsy mitady tambony, manao fotsiny izy. Jesosy ve ty sa tsy Jesosy? Tia madiniky ny tompo io dia ataony fotsiny izay. Fa le verindray a manao tokoa izy, raha fantatro ingeo izy izy fa ianao io Jesosy, nataoko izaho vovonjy amin'izaiko, nataoko io raha fantatro hoe ianao, fa tsy fantatro hoe ianao le izy, fa olona kely tsisy dikany iny matotsy nataoko. Dia izay no mahazo azy. I zany a tsy mieritreritra, tsy manao zavatra mpitiavana fa miandry foana ilay valipiti sy le didim-pitsarana ary orinary. Dia ohatra n'le toko fahafito andininy fahatelo tompotompo tsy efa nanao izao tamin'ny anaranao izay, dia hoe mela amiko ianareo izay mpanao meloka dia fialana eo amin'ny tompo foana ny vokany ho an'reto very reto, miala eo amin'ny tompo. Zany hoe ary mila fantatsika fa nanaovana ny afo be izany tsy ho an'ny voahozina fa ho an'ny andevony, an'ny devoly sy ny anjelina. Fa rehefa tsy mety manaiky ianao dia miaraka aminy any sy rehefa tsy ny ambina. Feny mbola averika any iny raha ohatra ka tsy azonareo tsara hatramin'izay. Inona ny fehin'ilay izy? Voalohany dia izao hoe rehefa nilaza ny amin'ny fandravanany tempolin'i Jerosalema Jesosy Kristy, rehefa avy nilaza ny amin'ny fiaviana izy a dia nanao an'ilay fanoharana telo teo, nanao an'ilay fanoharana telo teo. Ary samy milaza ny mahazava-dehibe ny fiembenana ireo fanoharana telo ireo hoe tsy fantatra ao ny aviany fa miambena ianao, satria tsy misy famantarana ny fiavian'ny tompo fa tampoka izany. Ary tsy vitany tampoka fa maharitra izy vo tonga, tsy amin'ny taona fitopolo izy fa maharitra, efa 2017 zao mbola tsy tonga ihany izy. Dia izay ny teniny Petera hoe tsy hoe ely izy araka ny filazanareo fa maharipo aminareo izy, satria tsy tiany izy ho very ianareo na iray aza vo tonga amin'ny fibebahana daholy, fa tsy ela araka ny fieritreretanareo azy ny fiavian'ny tompo izy izy Petera. Ka ny atao hoe fiandrasana dia fikarakarana n'izay zavatra nomeny tompo anao, fampiasana ny zavatra izay nomeny tompo anao. Izay ny atao hoe fiandrasana. Mifanohatra ny ataon'ilay mpanapaka jiosy
Reo mpanapaka Jiosy reo dia tsy nanao ninina fa ny tsara velatsihy fotsiny. Ary nanao izay azahoany harena avy amin'ilay olona izay nomeny tompo azy. Fijoroana ho fahazavana amin'ny fanaovana sitrapon'ny tompo, izay ilay endrik'ilay virijiny folo, sary ilay virijiny dimy endry. Fijoroana ho fahazavan'izao tontolo izao ary izay ty azo izarana an'io. Ny fijoroana vavolombeloko amin'ny fiainako, izany fahazavana tsy azoko zaraina aminao, satria fiainako izany, fa ianao koa manana ny anao. Tsy azo zaraina io fa tsy hoe akory ka hihatra ry zareo fa samy manana ny fiainany tsirairay. Dia ny atao hoe fiandrasana koa dia fampitomboana izay nomeny tompo anao. Vokatra izany a dia fifaliana, fahasambarana ny miandry anao, ary antsoina hoe mahatoky foana ny olona izay mijoro fahazavana ary mampitombo izay zavatra omeny tompo azy. Fa ankoatran'izay fifaliana sy fahasambarana izay a dia miampy andraikitra sy fahefana vaovao, satria lasa mpitantana fanjakana ianao ilay fanjakan'Andriamanitra. Ary izy koa fanasana lehibe amin'izay ity ny tena tiako indrindra, ohatran'ilay virijiny folo sy ny rehetrarehetra, fanasana lehibe. Fa ny fanompo ratsy sy ny virijiny adala kosa dia voaroaka, tsy ho tafiditra amin'ny fanjakana rehefa tsy ny ambina. Ka ny fametrahan'io fanjakana io a mipetraka tsara io fanjakana io rehefa tonga ny mpanjaka, rehefa miverina i Jesosy Kristy. Satria Jesosy Kristy ilay zanak'olona hitsara ny firenena rehetra. Ka na izay surprise aminao, ay ve izany ny madiniky ny tompo ny jereko, ay tompo mihitsy kay ny nanaovako an'iny, za tsy nieritreritra hoe anao inona fa mba nanampy fotsiny a, kaikay ho an'ny tompo mihitsy. Na izy izany a bonne surprise ho anao, na dia iorohoro ny tahotra ianao rehefa tonga izy, satria tsy ny ambina dia tampoka be, tsy mbola vonona. Eto amin'izay zany tsika inona amin'izay zany ny fepetra andraisana an'ilay vovonjy. Tsy milaza mihitsy akory ilay fitsarana farany teo hoe ny asa soa ataonao no mahavonjy anao. Tsisy zany mihitsy ao anaty baiboly tompoko, ary tsy milaza an'izany Matio toko fadimy amby roapolo. Fa ny fepetra nandraisana ny vovonjy a dia arakaraka ny andraisany an'ireo madiniky ny tompo ireo. Nona nomenareo hanina, nangetaheta nomenareo rano, tsy nanakitafy a nomenareo akanjo, tany gadra sy narary a dia nivanginareo. Arakaraka ny andraisanao ny madiniky ny tompo. Izay no lazainy Matio toko fahafolo andinin'ny fahefapolo sy faharoa amby efapolo, hoe izay mandray anareo, tsika izany le madiniky ny tompo, izay mandray anareo dia manina ozy izy mandray a. Izay ny le mandray an'i Jesosy e, izay mandray anareo mandray a, izay mandray a dia mandray izay naniraka. Ty le an'le olona osy, an'le osy ty, izay mandray mpaminany satria mpaminany izy dia andray valipiti amin'ny mpaminany. Izay mandray olona marina satria olona marina izy dia andray valipiti ny olona marina. Fa ity le ondry, na zovy ny manome rano mangatsika na dia eranka kopy ihany aza, hositrony ray amin'ireo madinika ireo satria mpianatra izy. Dia lazaiko aminareo marina tokoa fa tsy ho very valipitihany, ho tafiditra amin'ny fanjakana izy. Izany hoe izay mandray ny mpianatry ny tompo ireo no mandray an'i Jesosy, re mandray an'le mpianatra izay nirahana eran'izao tontolo izao. Toko fahavalo amby roapolo hoe mandehana ataovy mpianatra amin'ny firenena rehetra. Ka manaiky an'iny ianao dia izay ianao no tafiditra ao anatin'ilay izy mandray an'iny. Satria ireo mpianatra ireo dia nirahana hitory filazantsara amin'ny firenena rehetra. Ka raha mandray an'izay fitoriana ny filazantsara izay ianao dia izay no mahatafiditra anao ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, fa tsy asa soa akory, fa pirofo fotsiny iny a le zavatra natao iny, misotro sy mihinana sy ny rehetrarehetra iny, dia avelanao ny ianao fa mandray manaiky an'le ray ianao. Izay le hoe fitiavan'i Kristy manery anay, satria izao ny hevitray, maty ny ray a amonjin'olona rehetra dia maty koa izy rehetra. Ary maty amonjin'olona rehetra mba tsy ho velona ho an'ny tenany tsony, izay velona tsy velona ho anao tsony ianao, fa velona ho an'ilay maty sy nitsangana amonjy anao.
Efa nandray filazantsara izay nitoriany madiniky ny tompo ve ianao? Efa nandray an'izany ve ianao? Satria Jesosy Kristy ilay fahazavana fiandry mandra-pa mandra-piveriny dia mila mandray azy aloha ianao fa rehefa tonga izy dia efa tara loatra tsisy be fotoana ibebahana intsony a amin'izay fotoana izay fa zao fotoana izao mbola tsy verina izy dia ekeo Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy anao satria navatesany teo amin'ny azo fijaliana tsy faharesena fa ianao ny tokony ho faty teo izy ny maty ny solo anao teo dia ekeo izay aza miezaka ntsony manao inona fa ekeo izay aza manjeny andro lava satria tsy fantatra ao ny atongavany mety taraiky izany fa mety rehefa avy eo mety fiafaka dindray mety rapitso mety mbola afaka zataona fa tsy maninona fa tsy aloha ve volona foana manana n'ilay solika fiandry saotra antsika naharitra hatramin'ny farany.